anatolotenyzao za amizao maraina vakozao dia misaotra an' Jesosy sy manara satria dia nitahintsika anasika patsy sia mandiana dia tena hoe voakasy azy valo fontsika mipekona reo nanao ara za manokana dia tena hoe natsara an'izany fahasoavan'Andriamanitra zany fitiavan'Andriamanitra antsika tsiray avy teo amin'ny fiainana dia ndao sisy ianao androany misaotra an'Andriamanitra tonga eto ianao androany tena angatao manana etaeta manana tena hoe ao am-ponao dia tena avy Jesosy misaotra Jesosy ny amin'ny fitiavany ny amin'ny fanolorany tena teo ambony azy izany dia ataovy masaka ao am-ponao zany amin'izao maraina vaovao zao dia androany zao sapaty zao natonga Jesosy hoe fotoana entintsika irisana anaty entintsika ivavany entintsika hitsarana irisana amin'io Andriamanitra irisana amin'io dady antsika dia manentana anao androany tena hoe ndao hivavaka isika ndao sisy ianao tena anolo tena ndao hibebaka raha misy zavatra tsy mety nataontsika mba hitantsika an' Jesosy androany dia manentana antsika ndao hivavaka daholo aloha ny antiam-piandohana ametraka an'izao fotoana izao ampiaratan'Andriamanitra dia tena manana etaeta ianao hoe Jesosy mba tiako aminao indray androany mba tiako indray Jesosy ho kasihanao ny foko mba tiako hitsapako zany fanatrehanao zany Jesosy eo amin'ny fiainako zany atao fotoam-bavaka dia ndao hiaraka hivavaka antsika Jesosy malalo mbola mitera mankaraza ny anaranao zay Jesosy malalo ianao ny Andriamanitra lehibe indrindra ny Andriamanitra ilay mpanjaka ilay tompo tsy misy toanao Andriamanitra mbola misaotra anao zay Jesosy ny amin'ny fitiavanao Jesosy ankalaza ny pasika teto zay io ma dia natsiaro an'izany fanoloranao tena zany Jesosy nanolotra ny ianao Jesosy navotana nay hitondra ny faharatsiana hitondra ny fahadalanay Jesosy hitondra ny fahotanay dia afakeloko izay Jesosy manaraka misaotra anao ny amin'ny fitiavanao misaotra anao Jesosy ny amin'izany fitiavana lehibe izany fa tsy misy fitiavana toy izany ka ianao nameany zany Jesosy manaraka dia misaotra anao mamondravo fo aminay Jesosy ny amin'izay tsy famendrehanay ny amin'ny fisainanay Jesosy marototra indray ny anatin'ny eritreritra na amin'ny fitenay Jesosy indray mampalahelo namanay tena hoe tsy miendrika izay Jesosy manaraka fa amin'izao maraina vaovao zao Jesosy dia dio ilay ranao indray zay Jesosy ilay ranao nalatsaka teo ambony azy fijaliana Jesosy anadio anay tena hoe anapaka anay indray amin'izao maraina vaovao zao dia raha iantso anao zay Jesosy raha hivavaka eto zay Jesosy dia atsapa ny fanatrehanao Jesosy malalo mahodidika azy mampofona eo anatrehanao Jesosy ny fotoam-bavaka izay ataonay eto mba hoanitra ny kasitrany eo anatrehanao Jesosy zay fotoana rehetra iarany dia midina anao Jesosy malala tonga soa ianao Jesosy teneny mihitsy ny havana malala zany hoe tonga soa ianao Jesosy voaipanao Jesosy ny fomba midira anao Jesosy mandray anao indray Jesosy iona aminao indray Jesosy malala tia hitanao tia tsapa ny fanatrehanao Jesosy alleloia dia dera mihaja voninahitra tianao hoe ampontsara indrindra alleloia amen zao havana malala tena dio fonao androany raha mbola ao anatintsika lotokoa ao anatintsika mety misy fahatezerana mety misy alahelo dia hoy zany teny Jesosy hoe zay maroto koa dia tsy mahita azy fa zay madoro koa ao hitany Jesosy andao tsika sinao anatin'izao ira manaraka zao tena hoe hiteny hoe mamboary Jesosy ty foko maloto tia makasio Jesosy mahovay Jesosy raha tsara Jesosy fampamoda ratsy a Jesosy dia adio fontsika androany mahitany tsika sinao an Jesosy alleluia mihitsy namboary Jesosy ny fomba kasio Jesosy ny fomba dia hitanao a Jesosy malala miatsapa ny fanatrehanao a Jesosy ao fiainako miaraka zany fanatrehanao za Jesosy tsara ny azana marary zany anao fanatrehan'Andriamanitra tena mihitsy hoe amboary Jesosy ny foko amboary Jesosy ny foko amboary Jesosy ratsalaity Kumbabka misali amalada tomiro atau kumbabka nama misali sini maka buat sesuatu buat perjuangan bagi kamu buat hari pakai utama
Seikapolitika Jesosy ny fiainanay fa soa ianao Jesosy fa nanolotra ny anao Jesosy hamonjena anay Jesosy malalo ina moa izay gasika re Jesosy andova izany fiainana mandrakizay zany tsy miendrika azazy tsy miendrika azazy Jesosy fa natolotra ny anay sekaravo zay seikapolitika zay Jesosy fa soa teo ianao Jesosy dia tena hoe misaotra anao zay tompo malalo mankalaza ny anaranao zay Jesosy malalo. Alleluia. Sakarava titeu Nós amigos Sakarava Sakarava Nantazi de Fulofera Siga de Fausia de Fagiana nas altas Fulofera Siga Manaremos Sosi Duas Sosa Lucianel de Batuzão que era Siga Eles sabem, Aleluia. Caminho rápido não
Hallelujah. Funza abaramararawe. Tinze sosi no. Rabarabadi no jera meti sarashabe mapanta tena no jera. Etsaruve tia no Jesus. Saruve lisi sosa wadanchoa sira mfiana. Tena nucha neno no saru funza. Tesore abaramara. Androaga. Don't see no. Anu tinze. Tena we rafti avanse sosa nsi no. Tena we saka tulisa nyaza sia tondra si savajo pila pia vakato sia we amalfia sia Jesus rafunza na Jesus rakatoza na Jesus sisi na Jesus bana na Jesus de nyanga ta Jesus no tempela no ufuno yura mabteno we ina Jesus baba katoko no ina Jesus bakamba Nemba naona msure cha zenatono temfiana kwa mfuno wa ndobi ndosi selo tena we anotena ndosi selo tena tewe nafafatesa na zisosa nafanya njia na zisosa na yini na zisosa malona na tabupa wa champani sekwa ratena ona tunoza mfiara na zisosa ande anana noza mpandura tenza anana noza nitayesa dan dosi selo ya kanwa tiwe anupa wa champani na zisosa
Io scena kumara kisaya kita lalu nazamaza waktu sendiri pada kadina tansiran nara kita awalnya Hallelujah. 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 Andolisia idea kana na mapema ya society. Katika kana na mapesi society na la zona. Tana cheko luna leo. Pasate na tafika visa ta koma. Hallelujah. Tena na
ampiasainy tompo raha Jonathan zay teaka mampiona Jesosy a mahereza Jonathan a mahereza manoloka ny Jonathan dao moa ny olona tiatsika natsapa tena no tapiditra tao anatin'ny fotoam-bavaka. Alléluia. Apa lehilahy ga? Alléluia. Alléluia. Sao netatsika hiditra raha latojo rehefa amidina ny toitena ny Seigneur fa zao aloha andao mbola tsy tapahantsika le afo teo. Alléluia. Inona ny tianareo averitsika lina teo sy ataontsika lina miandry anao? Izy roa. Tazomy aloha andao averitsika Jonathan le tazomy teo a dia aoriana zay Jonathan alefatsika le miandry anao dia alainitojo ny vidéo dia za toy savidia izy moa nila tamin'le tety. Alléluia. Teavolato iaina nanomboka tao anaty zay nanaovantsika azy a. Aloha juret Jonathan fa Jonathan efa nosora amin'ny tompo androany aloha dia Jonathan iverneto tongatsika anatin'le tazomy dia averitsika aoriana zay miandry anao ataontsika voninahitra Andriamanitra zany. Ndao azy. Ewa shela kumara kizayana Kikumaruya Nazamaiza Aku Femdiwana Marina Padina Ansyamara Yuna Almina Amdira
Nyanja no sawa. Hallelujah. Tena asikia mbaki. Hallelujah. Tuacha Jesus. Awali unatisembela kama nyanja no sawa. Hallelujah. Hizo no ikamere. Bala madel life ikamere. Uzi unaenda kiba kamera. Baba.
misana tena demante, misana tena demante. Jamani, stay satsumani ni bazamna kupata leo. Atsumani ni tumanina mechi. Delivery wandala tena bisto mata. Delivery wandala tena. Nyala kaona sana sote sote nyala kaona nene nyala kutoka baba. Hallelujah. This deliverance at misana tena demante. Hallelujah. Amen, Jesus. Hallelujah. The student daulen maquiagem, the student daulen for fan daulen tareana. Chacha sayana de mata de fam. Hallelujah. Amen. Ana de mata de fam. Hallelujah. So chat se o jama. So chat se. Amen. Yesus tahun sekali ya. We
Jesús awali sudah biasa. Mbola toizantsika aloha ny fanatreana Andriamanitra satria tena iaina ao anaty fanatrehan'Andriamanitra isika. Fanasika mbola fanatrehan'Andriamanitra rehefa namalala. Raha sonao atao zao dia matoanitra ianao anosokranao any Andriamanitra sy manafana eto androany hidina eto nerin'Andriamanitra manapaka tsika rehetra sabata fanafana androany anarany Jesosy. Hallelujah.
Malala tena mbola ihany koa raha fanatrehan'Andriamanitra tsika tena gatatsika ny herin'Andriamanitra aty aminay koa fa misy fanafana tena hoe miherinao an'ilay Jesosy anafaka anareo any aty atanao koa tena vany ny sabata dia fanafana Jesosy misy fotoana tena hoe taona sabata zany nanafaka diavana tena nanafaka nisy olona mibongabongana ny tanany manodranjo fatao anaty fanatrehan'Andriamanitra afaka satria voany tena mbola hidina ao anaty ao anaty fanatrehan'Andriamanitra dia tsikatsirairay androany azo atao mitsy ao mandroanitra tena teneno hoe Jesosy atrefeno dia tia rizo aritra hatramin'ny farany atsika rehetra anao an'izany hira zany Alleluia. Jesosy Kristus Maris mengarahkan pandangan Yesus Kristus Maha Yesus So
Tu kan dapat kemanusiaan ni. Di sosial di mana? Tu kan di famtina kurti. Di famtina kurti nam saya di sosial di mana? Saya itu nasi satu nabi misir di mana? Nyasa itu lana misi manifestasi misi. Di sana waktu manifestasi yang muncul konvensi ini kami famtina kita saya masih kendala semua karena saya orang Franco itu nabi na semua kita nak kasih dia sosial media sesuatu apa semacam kalau semua tanya dia untuk dia sana kita tertulah dia sana amin. Itu ni famtin untuk tinggal saja, untuk tinggal ni sahaja muam bersenas. Kami ni nak biru dia ni, kacil untuk saja, di nasi minyak saja, di minarnya ni kita kacil orang asli, dia nak kompas. Kami ni nak biru saja, di minyak saja, mesir ni dia nak jual, lalu sosial beruang pas. Kami nak beruang apa saja, itu cerita. Soalnya tertinggal sahabat soalnya tukar pembeful isera sedih soalnya tukar pembeful dan yang fullnya kan sama fatir dulu fakisi amaran sesus Arifah ini memang sesuatu kan pas sesuatu kita tahu beda ni senturan Lazarus ini rasa dan tamat dalam fasana wan sesuatu is armar namanya fa Lazarus mana kereta saya nyaran kita kan di dalam tamat armari Arifan kami nak kemancan isnata sasaran sarbidi langsung direlibat yang muslim tu mencesus selama kampung ini ampun buat arfenu yang kini nak nikah haleluya amin ni luar juga mana ni luar famir nanti luar fitisan cesus juga dan safi demi cesus bahwa iranya amnulakian Asia sabtinya Vietnam juga ciri kamu yang dalam saya kita sih itu juga kalau petani nanti katanya petani lu volume deh tani visa kaisanan awe tan fakatiapa fakati fasoku
Tranompahantrana koa io amin'ny heviny Aramiana fa mety hoe tranompahantrana tsy rehetrarehetra tranompahantrana mahandro amin'ny voalohany fa izay teran Jesosy rahana tsy mijanona mahandro izany fa mihamanakarbena. Aleloia. Dia tia rehefa hiakatra hoany Jerosalema Jesosy dia mandalo ao Betania foana miakatra any Jerosalema zany dia endrika fanatrihan'Andriamanitra. Rehefa ahazo izany fanatrihan'Andriamanitra zany dia miakatra any Jerosalema. Antsika mila miakatra arabana mba ahazoantsika fanatrihan'Andriamanitra. Dia tetrarana malala nandeha tao Betania izy. Ianao koa mba agatao androany mba ho Betania fiantsonan'i Jesosy. Aleloia. Mba mitoetra ao anatinao Jesosy. Io koa ny Betania ny tany farany nitsahan'i Jesosy milohany koa ekarany any an-danitra. Dia tetrarana malala dia nanao fety be mihitsy zareo. Tonga tao zany Jesosy dia mikarakara andrina fa maro tena hoe nanompo. Dia mampiravana malala rehefa ampandroso an Jesosy zany dia karakarao tsara, manaova fety, manaova fifaliana, raiso tsara mihitsy izy ravana malala, raiso amin'ny fifaliana Jesosy. Dia araka ilay tenenany hoe io raha io dia ny raha Jesosy tamin'ny olona dimy dia anisany mihitsy zao Maria, Marta ary Lazarus. Fa zao tena hoe Maria mbola miavaka koa, zaranao zavatra miavaka koa. Jerenao any alediny fatelo ary Maria rehefa naka menaka manitra nisy narida sady tsara no sarobidy lanjany iray riva dia nanosona ny tongony Jesosy namoaka ny tongony tamin'ny volon-dohany. Aleluia. Ary feno ny anitry ny menaka ny trano. Ravana malala sakrifisy ngeza be no nataony Maria teto satria tena lafo menaka io ravana miavaka ny toepondry. Efa fatafatany ihany eo tonga ilay fotoana efa kaisisany fotoana irany amin'ny Jesosy dia nataony sy azo natao ravana malala. Ianao koa teny mbola misy azo atao dia atao firavana sy azo ataonao ho an'i Jesosy. Tsy efa tonga enamborao landa Jesosy vao zainao vao ho taitra fa ataovy. Ohatran'ilay tenen'ny pasteur tamin'io ohatran'ilay hoe maty vao ramalala fa maty vao ramalala. Efa eo ilay olona marary na mihopitaly sy ny sisa na dia vary ary tsy menao mba vitim-panafoty sy ny sisa. Fa maty ilay olona izay fanaovana koronina tsara be. Aleo mitsika za rehefa maty vao ramalala fa dia mbola misy azo atao dia ndaontsika hanao zavatra ho an'i Jesosy. Dia ilay teneniko an'iteo hoe lafo be menaka io dia zay rehefa dia ny faefatra zao toko faramifolo dia mivevatra aroso gasisika reo tarakiray tamin'ny mpianatra efa amadika azy nahoany menaka io tsy namety denari telonjato ka nomena maro malahelo. Ary izy nilaza izany tsy noho ny fiahiny ny malahelo fa satria mpangalatra izy sady mitondra ny kitapo ka naka izay tao anatiny. Ary any amin'ny teny hafa ary dia hoe tesitra mihitsy. Rehefa mizavatra raha nataontsika ho an'Andriamanitra dia matezitra ny olona. Ohatran'ny hoe mitety tonga dia hoe tsogasy dia nametsiny azy nahoany io menaka io no tsy namety denari telonjato. Rehefa mizavatra ijorotsika misitrapon'Andriamanitra manatsa sabata sy ny sisa dia meny olona tsy dia raha nampafiliana koa zao na ilay paster ohatra tamin'ny hoe misy ohatra hoe miasa foana sanandro fa avy amin'izay izy tsy niasa tsoa sabata mety teny olona amin'izay nahoana tsy zany tonga denari telonjato zao no jofiliana io izy io mba maky tsara fa ohatr'izany ry havana dia teto tena nomeny olona tsy mary. Izany ny fahitany olona tsika fa zao ny fahitany Jesosy tsy mitovy amin'izany ry havana malala. Zay tsika marika toko fa efatra ambin'ny folo dia ny fahaenina. Zay tsika tenen'i Jesosy nahafinaritra be. Marika toko fa efatra ambin'ny folo dia ny fahaenina. Raha Jesosy koa Jesosy taminy avelao izy. Nahoana ianareo no mampalahelo azy? Asa soa nataony tamiko. Andiny favalo efa nanao izay azo natao izy namonjy nanositra ny tenako anamboaranay aleviny izy. Aleloia. Izany ny teny manaritsika fankasitrahana rehefa manao zavatra ho an'i Jesosy atsika. Dia ndao hanao zavatra ho an'i Jesosy. Teneny hoe Jesosy ity Betania kely mba hidiry mety mbola hatramin'ny fa ity Jesosy teneny mba ny fonao no Betania ho an'i Jesosy. Teneny mba ny sainao ny tenanao rehetra ho Betania itoeran'i Jesosy ravana malala. Aleluia. Amen.
dia voninahitra n'Andriamanitra rirana dia toisitsika ary tamin'ny andro faharoa ny séminaire tamin'ny lahatsa dia jerentsika amin'ny marika fa 2:10 dia andininy voalohany ka hatramin'ny 10 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nanakaiky an'i Jerosalema tao Betifaga sy Betania amin'ny tendrombohitra Oliva izy dia naneraka roa tamin'ny mpianany Jesosy ka tamin'ny hoe makany aiza amin'ny vohitra tandrifonareo iroa ary raha vao miditsy eo ianareo miaraka amin'izay dia ahita zana-boriky mifatotra izay tsy mbola nitengenan'olona vao izy ka ento ety. Ary na misy olona manao aminareo hoe ahoana nanaovanareo izao dia lazao hoe misy rara analan'ny tompo azy dia avela no entina ety indray miaraka amin'izay izy. Dia nandeha izy ka nahita zana-boriky mifatotra teo alatrano anilany varavarana teo an-dalana dia nivahany izy. Ary ny olona sasany teo nanao tamin'ny hoe ahoana no amanareo ny zana-boriky ary izy nilaza taminy araka izay lazain'i Jesosy taminy dia navelan'ny olona handeha izy. Aleloia. Zany tsy haikelatreo ianao dia tsandrana dia ny zana-boriky nifatotra. Iza moa zana-boriky io dia tsy kainany ravana malala nifatorony dia nifatorony dia voly ravana malala. Ary dia zao nafeno mihitsy midika zany hoe tany alatrano zany dia tsy tonga dia tevombe fa ambadika ny trano. Dia tsika ravana malala nafeno devoly mihitsy nifatorony tady ambadika be tady fa any no nitadavan'i Jesosy atsika. Mahafinaritra Jesosy. Aleloia. Raha mahafinaritra anao zany ianao nitadavan'i Jesosy dia tena mitenena aleloia. Tsara ianao Jesosy misaotra nitady sady izay koa mbola nahatsara anazy raha malala zana-boriky mifatotra izy izay tsy mbola nitengenan'ny olona. Aleloia. Atsika ravana tsy navelan'i Jesosy nitengenan'ny devoly fa ny lohan'ny fotoana dia fa nivahan'i Jesosy. Aleloia. Fotoana famahana rehefa na pasika tena fotoana famahana na fandrianana na famonjena ny pasika dia angatao mba ho anao ho famonjena anao famahana ho anao. Aleloia. Fa raha zao ianao tsy mety mbola ho vahana dia mampalahelo fanefarana ho tanteraka ihany teny io rehefa tsy mety ho vahana zao ianao dia voafatotra eo foana dia nefarany hotingeny ny devoly azy satria hiala amin'izay Jesosy hiala amin'ny fanahy masina dia devoly amin'izay ny vahana dia manjaka eto akany dia tingenany devoly ny olona fa ianao teneny hoe Jesosy za tsy teo tonga amin'izany afao aleloia pasika ho fanafahana anany any 2024. Aleloia. Natao amin'i Jesosy zany ravana malala. Dia teto amin'izay andehan'ny favalo ary maro namelatra ny lamba ny teny an-dalana ary sasany kosa nampiaka ratsakazo izay fa nalainy tany an-tsana ary izay nandeha teo alohany izy izay nanaraka teoria dia samy anjo hoe hosana isaorana an'izy avy amin'ny anaran'i Jehova hotahinany any fanjakana izay avy avy dia ny any Davida raintsika hosana ny amin'ny avo indrindra. Aleloia. Teto rehefa hitaingana Jesosy dia nasiana lamba aloha le boriky. Aleloia. Ny endrika lamba dia zao voninahitra. Dia atsika rehefa nomboka ao amin'ny fanomponan'i Jesosy nomboka miaraka amin'i Jesosy dia asiana lamba tafiny voninahitra. Aleloia. Mahafinaritra zany dia rehefa avy eo ianao rehefa tafirin'Andriamanitra voninahitra dia mba ampiasao koa teto dia naka lamba indray le olona dia nampiahaka anazy telo dia sasany naka ratsakazo ihany nevitra zany indray dia zao rehefa mena voninahitra ianao mitahian'Andriamanitra ianao dia itsony vavolombelona azo antoka fa tonga teo daholo zaro tsara vavy natsangan'i Jesosy tamin'ny tonga teo izy nametraka ny lambany ary ianao inona ny lambanao. Nakasika ny fitarena tamin'ny hoe atsika re tokony hoe amoaka lamba daholo ho an'i Jesosy petraka eo alohan'i Jesosy andehanan'i Jesosy lamba nanafahany Jesosy taminao nahafinaritra tamin'io satria dia nanolotra tao amin'ny commentaire daholo misy olona tezitra dia eo izay ny lambany dia mapetraka satria kasihan'i Jesosy ny fony dia miova misy narary sitrana misy fehlehibe dia ohatran'ireny mihitsy tonga teo amin'i Jesosy teo koa le olona boka nalemy mitsangana sasisy dia nanome voninahitra dia ianao koa afaka mihitsy na dia eraky ny armoara aza avay dia andehanan'i Jesosy amezana voninahitra an'i Jesosy ravana malala. Aleloia. Dia tena hoe ianao anitreky teny dia teto nihirahira amin'izay ny olona hosana ho an'ilay avy amin'ny anaran'i Jehova fantany olona ihany fa Jesosy io
dia avy amin'ny anaran'i Jehovah ary io ilay Mesia. Aleloia. Fa zao zavatra nampalahelo ry havana malala. Rehefa tonga ny fotoana tonga teo amin'ny Pilato amin'izay Jesosy Barabasa ny afarany amin'ny Maty 7:20 dia nampisafidiana reo olona reo ihany. Fa nampalahelo fa rehefa nampisafidiana Pilato amoaka amin'izay Pilato eo olona ray meloka tsy sameloka amin'izay izy anapy Barabasa Jesosy. Barabasa dia mpamonongam-panjakana. Fa rehefa tabazan'ny olona ny lohan'ny mpisorona ny olona sy ny manodidina teo dia Barabasa ry havana no tenenina eo mavototra dia Jesosy atao ambony hazo fijaliana, omboana amin'ny hazo fijaliana. Tena nampalahelo. Fa ianao ry havana malala, rehefa nanaovan'i Jesosy zavatra ianao, nomena voninahitra ianao, notahina ianao, dia avoainy lambanao, nianan'i Jesosy fandrindrandrindra, aza mivadika aminy. Aza mivadika aminy ry havana malala. Fa nampalahelo rehefa vitan'izany zavatra izany nahita an'i Jesosy nitsangana amin'izay ireo olona ireo dia fantany fa tena avy amin'ny anaran'i Jehovah izy. Le avy amin'ny anaran'i Jehovah tahina ny fanjakana izy avy amin'ny David. Fantany amin'izay hoe tena Jesosy marina satria nitsangana tamin'ny maty. Tena nanenina azo antoka fa azo eritreretana fa nanenina ireo olona ireo hoe takizay. Fa zao koa nefa tao anatin'izany rehetra izany dia Andriamanitra koa efa nanana programa anavitra Jesosy indray arany tena hoe nividian'ny olona mivovonjy teo dia tsy avitra indray ianao dia tsy avitra kosa. Aleloia. Fa fanafitoanana tsy maintsy misy fa aza ianao ny atonga amin'ny fanafitoanana fa andaontsika tena ifikitra amin'ny Jesosy. Aleloia. Dia voninahitra ho anazy rirana dia toy isika ary ny tontena tamin'ny andro fahatelo ny seminary. Aleloia. Aleluia. Akasitraka anazy rehetra. Mahafinaritra hoe fa miaraka daholo na rehetrarehetra tatrano dia mamy ery ny fotoana. Aleluia. Dia toy isika ary tamin'ny andro fahatelo. Fahatelo idisantsika amin'ny marika toko faraka 12 eo anilana eo andro. Dia adiny fa 12 ka 14 dia ampitsika andiny fa 20 ka 120 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nampitso ny endry rehefa niangana tany Betania izy dia noana Jesosy. Ary nahatsinjo aviavy anankiray mandravina ery lavidavitra izy dia nakeo fa toa hita voniny eo aminy. Kanjo no tonga teo amin'izy dia tsy nahita na inona afa-tsy ravina ihany fa tsy mbola tonga ny fatokamoazan'ny aviavy. Ary Jesosy namanaka nanao taminy hoe aza misy menana voavy aminao intsony mandrakizay. Ary mpianany nahare izany dia dinganantsika kely tonga dia nandiny fa 20. Ary no maraina raha nandalo izy dia hita ny fahefananina azo hatramin'ny fakany ilay aviavy. Ary Petera nahatsy ka nanao taminy hoe raha eo indro fa efa malazo ilay aviavy nozoninao. Amen. Petera raha malala nandalo Jesosy dia nahita ilay aviavy mandrombona be dia nanatena izy mba ahita vovoka satria noana Jesosy dia inona fa natsipeny kely teto hoe Jesosy mbola tsy tokamoazany aviavy kosa ny inona ary no vony eo. Fa zao ry havana malala Jesosy ny aviavy no voalohany indrindra na dia mbola tsy tokamoazany aviavy azy dia rehefa mandrombona be ny aviavy dia misy volony kely dia lamokana aviavy ny anarany. Atao ihany koa hoe aviavy no mahantra satria milatsaka ho azy ilay izy dia mahantra izay tsy manam-bola sosika dia reny ny sakafony. Dia ny olona rehefa milatsaka eny dia avelan'ny olona ho any mahantra, avela mihitsy ho any mahantra ny lamokana aviavy tsy dia tsara satria aviavy mbola tsy tena hoe mahavanimbo fa ratsiratsy kely mbola tsy dia tsara. Fa zay mba nandrandrany Jesosy ny andrandrany minimum tamin'ity aviavy Jesosy nefa mbola tsy nisy arina dia aviavy lamokana aviavy azy. Ry havana malala Jesosy ny ravana tena hoe tsy dia hoe manatena zavatra nkeza be amintsika aviavy be fa tena mahavanimbo tsara fa lamokana aviavy mba efa akasitrahany Jesosy. Jesosy haiko na tena mahay manetry tena mahay manetry aviavy ny mahantra ny ry havana malala izany aviavy lamokana aviavy izany. Fa Jesosy mazany ary dia efa mety taminy na dia lamokana aviavy mety amin'ny Jesosy ry havana malala na dia hoany mantra mety amin'ny Jesosy. Mety amin'ny Jesosy dia tena mahafinaritra Jesosy. Fa zao ty aviavy
nozonina am'izay tsy nentina rehefa niravana malala io avy avy io efa nikarakarana ane io e jerenao ny any amin'ny lioka toko fa 13 dia ny fahaenina vakitsika kely lioka toko fa 13 dia ny fahaenina lioka toko fa 13 dia ny fahaenina aminaran'i Jesosy misy fanoharana matsy nataon'i Jesosy mifandраikiraiky amin'io mihitsy jerentsika dia ny fahaenina ary anaty fanoharana ity izy hoe nisy olona naviavy nambolena teo an-tanymbolobony dia nakeo izy nitady votaminy fa tsy nahita ka dia hoe izy taminy mpamboatra ny tanymbolobony indro efa 3 taona izay ao tonga nitady vo tamin'ity aviavy ity fa tsy nahita ka ahoana io maniva ny tany fa ny mpamboatra namaly ka nanao taminy hoe tompoko avy alao ihany izy amin'ity taona ity mandrabe adiko manodidy azy ka sikoseza angamba mbola mo ihany izy fa raha tsy zany dia ho kapainao ihany zany hoe Jesosy rehefa manao fanoharana dia matetika zavatra mitranga ihany nataony fanoharana dia azo zetona ka io aviavy koa efa nijereny Jesosy io 3 taona ao izay nefa mikarakarana anazy Jesosy moa 4 taona ny azy 3 taona sy tapany dia raha hoe raisina zany hoe 3 taona iny karakaraina nasiana zezika natao zay nety fa tsy netina moa dia le tahary amin'izay izy Jesosy matsy 3 taona sy tapany dia teo zany izy nandalo tamin'io dia teo amin'izay tsy miandrasan'ny Jesosy hoe 2 taona zany hoe 4 taona fa 3 taona sy tapany ka raha mbola tsy misy na dia lamokana aviavy aza le aviavy mazava ho azy zany fa na dia 4 taona ary tsy hisy mihitsy dia farany nokapaina amin'izay ravana malala 4 taona zay nasiana zezika anao nikarakarainy Jesosy anao natao zay mety taminao fa mbola tsy mety hamokatra ihany ianao na dia lamokana aviavy aza mba andrasina aminao dia mbola tsy mety ihany ianao fa ampatavatra tsy hoe eo foana fotoana dia tena tsisy fetrany fa misy fetrany ihany eo atetso dia misy fetrany le aviavy 3 taona sy tapany dia nokapainy nosonina dia nalazo hatramin'ny fakany dia ianao mba tsy tonga aminao le zany amainina atao hoe tsy tonga aminao zany Jesosy mba tsy tonga aminao zany alazo hatramin'ny farana fa mafy eny zany dia malala dia ianao mamoazy na dia lamokana aviavy ary anana mamoazy manao vasan'Andriamanitra alleloia amainina dia vinahitra van'Andriamanitra rery ihany alleloia mahafinaritra soramanareo dia hijandraina tsika amin'ny andro fahaefatra ny seminera dia jerentsika any amin'ny marika ihany toyany to dia fanakaiky eo marika toko fa 1:10 marika toko fa 1:10 dia ny fa 7:20 aty marika toko fa 1:10 dia ny fa 7:20 ka hatramin'ny fa 13 aminaran'i Jesosy ary tonga tany Jerosalema indray izy ary raha mitsangatsanga teo ikanjany tempoly Jesosy dia nanatona azy ny loham-pisorona sy ny mpamoran-dalàna ary ny olona ka nanao taminy hoe fahefana manao ahoana no anaovanao izao zavatra izao ary izy amin'namy ianao izao ny fahefana izany anaovanao izao zavatra izao ary Jesosy nanao taminy hoe antanareo zavatra iray aloha kosa ka valio ao adia lazaiko aminareo izay fahefana anaovanao izao zavatra izao ny batisa amin'ny Jaona avy tany an-danitra fa pitsaky tamin'ny olona valio ao ary izy ireo ny arany saina ka nanao hoe raha olazaintsika hoe mantsy avy tany an-danitra dia ataony hoe ahoana ary ny tsy nino azy ianareo fa raha olazaintsika hoe kosa avy tamin'ny olona manatahotra ny olona izy satria nekeny olona rehetra fa taminany tokoa tsy zao tena maly a Jesosy izy ka nanao hoe tsy fantatray ary Jesosy nanao taminy hoe izao kosa tsy ilaza aminareo izay fahefana anaovako izao zavatra izao alleluia amen zany hoe loham-pisorona reto rehefa nahita Jesosy sy ny fangagana sy rehetrarehetra miteny amin'ny fahefana le teo zao vao tena antsika teo hoe aviavy to dia tena Jesosy to dia nalazo hatramin'ny fakany dia fantanya fa tsy maintsy misy fahefana matoa Jesosy mahavitaza zavatra rehetrarehetra dia tiany anontaniana ny fahefana fa zao na anaovan'i Jesosy fanontaniana tsy voavaly fantany Jesosy fa tsy ho voavaly dia hozy Jesosy zaho koa tsy ilaza satria tsy milaza zareo dia Jesosy fotsy milaza ny tena marina koa ny havana tsy dia tena hoe tianazava hoe Jesosy hoe manahoana ny fahefana satria ny fahefana Jesosy zany tsy voavaly tsy voafety lehibe tsy apesipesienina ny havana ny fahefana Jesosy zany Jesosy rery no misy zany hoe
feo avy any an-danitra milatsaka. Aleluia. Amin'ny Autobatisa izy nisy feo avy any an-danitra dia teny hoe ty zanako malalako ilay sitraka. Aleluia. Ary tsy zany aby fa nisy fotoana koa mbola misy feo avy any an-danitra tonga indray. Jerentsika niany amin'ny Jaona 12:20. Jaona 12:20 amin'ny anaran'i Jesosy. 7:20 aloha e. Jaona 12:20. Ankehitriny mangororo ny fanahiko. Arona no lazay raha eo fonjeo ao afaka amin'ity ora ity. Nefa izao ny avy amin'ity ora ity. Raha eo ankalazany anaranao dia nisy feo avy tany an-danitra na hoe efa nankalaza azy ao ary ankalaza azy indray. Ary mivoaka izay mitsangana teo naretena na hoe kotrokora izany ary misy zany anjelo ny teny tamby. Jesosy namakina na hoe tsy noho izao nahatongava izany feo izany fa no ianareo. Aleluia. Jesosy rehefa tena mahagaga manana fahefana dia tonga mihitsy Jesosy Jehova mihitsy miteny avy any an-danitra. Aleluia. Fa nankalaza aza taitra io liny izany kotrokora anjely ve Andriamanitra misy miteny izany ny fahefana. Dia ahoana ry havana ny anoratana zany, ahoana ny lazana zany, ahoana ny anazavana zany, tsy hay hazavana. Ary io fahefana io koa ry havana iverenantsika kely ilay marika teo. Marika 2:20. Ateo marika 2:20. Teto amin'ilay hoe andininy 7:30 hoe izao kosa tsy ilaza aminareo izay fahefana anaovako izao zavatra izao. Ny tena marina amin'ny fahefana io koa ry havana dia ao anatin'i Jesosy mihitsy ny fahefana. Manam-pahefana Jesosy. Mihitsy izy hoe nomena anazy, efa nazo. Jesosy tsy hoe andeha hivavaka fa dia hanasitrana malemy dia hivavaka aloha dia andeha hivatanina mihitsy Jesosy fa andeha hanasitrana malemy. Tsia! Jesosy rehefa dia hanasitrana malemy mitsangana. Mijery izy olona jamba zany mahirato. Tsy ao anatin'i Jesosy ny fahefana. Dia tsy mila hoe angatana. Jesosy rehefa nanao fahagagana tamin'ilay namizara mofo sy hazan-drano sy rehetrarehetra dia tsy mila hoe mivavaka be. Efa nisaotra fotsiny sisa nataon'i Jesosy misaotra. Satria efa ao anatin'ilay fahefana. Rehefa tia ampitomba ny mofo sy hazan-drano iny izy vitan'izany. Aleluia. Dia tena mahery ry havana ny fahefana avy amin'i Jesosy. Aleluia. Ary izao tsy hoe Jesosy ihany fa na dia ny anarany azy na dia manao delivrance amin'ny anarany dia tena mahafaka. Tato izy hoe soran'Andriamanitra misy afaka. Aleluia. Tamin'ny anaran'i Jesosy. Aleluia. Dia tamin'ny koa nisy ny jofavelona fa mitery ny varavarana ny tana dia tena Jesosy fa tonga dia tsy nanenina. Aleluia. Tsy mivoto tsy nanenina. Nefa tery varana tonga tena mivoto sy marary. Fa rehefa miteny Jesosy no mahateny Jesosy dia misava ny problème, misava ny rehetrarehetra ry havana, misy fahagagana amin'ny seho. Dia jofavelona koa pasitera tamin'io fa ny zanany tsy eo moa ilay zanany fa mandehandeha any. Fa zanankely tamin'io andro koa dia nihinana an'ireny biscuit ohatry ny galety ireny dia kely tena tena saika tsy nateny eo koka kely le tsy mateny fa tena mety hoe nihinana be dia tao kitenda na tsy haiko hoe nanahoana fa tena saika ratsy fa tena saika natahorana izany a. Fa tonga amin'izay pasitera tsy asasa fa tonga dia teo eo tonga dia nivoaka daholo ilay izy niala ilay fahakenany. Izany Jesosy sika fahefana. Aiza ny anazavana zany hoe makakaye dia soratany tsia fa efa ao anatin'i Jesosy ry havana malala. Mahafinaritra Jesosy dia angatao tsika rehetra mba tena hoe ho amintsika koa anie izany fahefan'i Jesosy zany. Amena. Ho aminao horakofan'i Jesosy ny fahefana anie atsika rehetra ato an-tokantrano sy amin'ny levy. Aleluia. Amena. Dia ny tena mbola mahafinaritra amin'ny anaran'i Jesosy koa dia izao vomanona zany hoe Jesosy tsy azo tenenina zany eny amin'ny tontolon'ny Losifera any amin'ny fanjakana any ambany. Misy ex-satanista reny dia mitantara an'izany fa tsy azo tenenina zany. Vao miteny hoe Jesosy tonga dia misy fahefana dia tonga dia mitsigidina eo amin'ny seza fiandrianana mianjera ny Losifera. Aleluia. Ataontsika mba hanao zany hoe Jesosy tonga dia mianjera hoe zany ambany any. Ataontsika mba hanao zany tenantsika hoe Jesosy amin'anarany Jesosy dia mianjera mihitsy ny Losifera ny ambany any mamotika ny projet sy rehetrarehetra. Isa 2 amin'anarany Jesosy miala mianjera ny Losifera amin'ny seza fiandrianany any amin'ny anaran'i Jesosy. Amena. Izany zao tena misy efehany any. Aleluia.
Zany ny fahefan'i Jesosy ravana malala tsy hay hazavaina zany. Aleloia. Dia voninahitra marandrana rery any. Aleloia. Amen. Aleluia. Ary mahafinaritra le direct fa mahazo teraka. Tsy amin'ilay Afilaritra firana. Zao ary toy isika ary ny seminaire tamin'ny andro fahadimy. Anefa roa andro tsy atongava amin'ny pasy. Jeritsika Matthieu. Matetiky fa 9:20. Matetiky fa 9:20. Misoramandry hoe ny endren'olona sy ny lohampisorona amoron'i Jesosy. Fakitsika dia ny fahatelo aminaran'i Jesosy. Dia ny fahatelo. Ary tamin'izany dia nivory ny lohampisorona sy ny olona teo an-kianjan'ny tranom-pisorona be atao hoe Kaiafa. Ary niara-hevitra izy hisambotra an'i Jesosy amin'ny fitaka ka hamono azy. Fa tsy vitany eo. Niezaka foana ireo mitady nanao hevitra rehetra apitaka inona fa tsy vitany. Fa zao saingy nisan'ity zavatra anankiray ity. Fakitsika dia ny fa 4:40. Zany hoe matetiky fa 9:20 dia ny fa 4:40 ka hatramin'ny fa 9:40. Dia tena misaotra betsaka anareo no manoratra verset eto amin'ny live fa manampy an'ny rehetra mba mahita ny zany afara sy tsika manaraka eto. Misaotra betsaka. Sokilovli zao manoratra teo afinaritra. Diany ary. Dia ny 4:40. Ary nanankiray tamin'ny 2:20 atao hoe Judas Iscariot dia nakao amin'ny lohampisorona ka nanao hoe omenareo atrinonao anorako azy aminareo. Ary izy nandanja izay volafotsy 30 omena azy. Ary hatramin'izay no nitedravany andro ahazony mamadika azy. Judas ravana dia tia vola. Dia teto ozy fotsiny hoe omenareo atrinona. Ary hoe atrinona omenareo hoe atrinona sahanareo. Hoe tena hoe varibobe. Jerenao sekely volafotsy 30. Vitina ny devo zany taloha tena nampalahelo tsy fantany Judas ny hevitra ny valeur an'i Jesosy. Judas tena nidirany devo mihitsy any amin'ny Luka tena mitena zany hoe Luka 2:20 zao dia ny fahatelo jeretsika eny. Marika Luka 2:20 dia ny fahatelo milaza zany mihitsy hoe dia ny fahatelo. Naran'i Jesosy fa Satana niditra tao anatin'ny Judas atao hoe Iscariot. Dia teo efa 2 andro ny alohan'ny Pasika rehefa mbola nidirany devoly ihany Judas. Ianao mahangatao mba tsy hidirany devoly. Indrindra fa amin'ny Pasika sy amin'ny ho avy ihany koa amin'ny andronao rehetra angatao mba tsy hidirany devoly. Dia rehefa nivarotra ny Jesosy amin'izay izy dia faly ny lohampisorona satria izao jereo dia ny fahadimy dia amin'ilay Luka 2:20 dia ny fahadimy dia faly ireo ka nanaiky anome vola azy ka sekely 30 volafotsy mbola tsy volamena volafotsy. Tena nampalahelo io revana raha io nitenean'ny Judas hoe lohampisorona sekely volafotsy 2,000 na 3,000 mbola sangy. Jesosy zany hoe nahambo valeur fa ela no mikendreny lohampisorona amonà Jesosy fa tsy vitany. Fa nampalahelo Judas tsy fantany akory. Dia farany faly mihitsy ny lohampisorona ry havana ianao ny zavatra ataonao io ny fitondrantenanao momba anao rehetra izany ampifalianao. Lohampisorona ve sa Jesosy? Lohampisorona amin'izao mitondra sy ny sisa azo atao koa hoe devoly mihitsy satria tsy maintsy devoly na ny zavatra ataontsika na tsara na ratsy tsisy hoe eo ampovoany fa na anao manao tsara na ianao manao ratsy dia izy raha mifotsy miangatra. Raha ianao zany mandinga hoe raha za amin'izao zavatra ataoko inona re mba mampifaly an'i Jesosy hoe taka natao mpianatra. Ny mpianatra teo mpianatra 1:20 teo amin'i Jesosy. Araka ny teneko hoe io herinandro io dia raha Jesosy tamin'ny sakaizany tamin'ny olona tiny dia naraka tamin'ny mpianatra izy. Aleloia. Fa Judas lasa tady amin'ny lohampisorona dia nampalahelo nanao izay nampifaly amin'ny lohampisorona. Fa ianao manaova izay ampifaly an'i Jesosy ry havana malala. Aleloia. Ary dia tena hoe fataro koa fataro ny valeur an'i Jesosy fa tsy sekelitelo tsy vovidy vola Jesosy zany ry havana malala. Ary amin'izao dia voly tena miezaka mividy an'i Jesosy dia misy mihitsy zao tantaran'ny pasitera fa misy olona avy any Afrikana any
dia mitondra malety izy, malety be dia be roa telo, dia lasa amin'izay izy dia mitety mpampon'Andriamanitra pastera afrikana. Dia aveo propose hoe mbo tsika hiara azy, sokafa malety folina be ny ao, zao pastera mbo tsika hiara azy, hanomana asan'Andriamanitra. Andao ina metimety amin'ny pastera katikatira atao fiririana le fiangonana, aloha ampiakarina, aloha anao azao, anao azao, tohana anay anao pastera, tsy ataontsika izay mety, inona mety zao. Fa zao izy mba misy condition kely, condition anankitelo. Zao ny condition: tsy mitory rahan'i Jesosy tsony, tsy mitory pasika tsony zany, tsy mitory resaka fahamasina zany, tsy mitory resaka fahotany zany, fa to dia mitorianao miliary. Tenen'ny olona fa soavana hoe ho aminareo torio fitahina, zao zany mitorianany olona. Tena mampalahelo fa mbola misy tsy gasy ty amin'izao, misy lavo, tena misy lavo ny vola malety. Fa zao mahafinaritra misy pastera anankiray zay mipropose le olona ohatran'izay, fa ozy hoe tsy mety amiko, tsy intéressé zao hoe varavarana mandehana nareo dre mahafinaritra zany ataotsika mba hijoro tahaka izany pastera zany, hijoro hitory atsika rahan'i Jesosy rehefa amin'ny pasika rehefa eo zao, dia tena hitory rahan'i Jesosy mihitsy tsika rehefa eo, fa zava-dehibe ny rahan'i Jesosy. Alleluia. Dia voninahitra ho an'i Jesosy renana. Alleluia. Amen. Makasitraka anareo amin'ny tehaka mamy. Dia hiditra amin'izay atsika amin'ny andro fahaenina ny séminaire, indro fahaenina matetika fa 9:20. Tandriny fa 7:20 ny andro fahaenina ray andro meloa amin'ny pasika, zavatra anankitelo ngeza be tena natao amin'i Jesosy miaraka tamin'ny mpianatra. Dia ny voalohany zany dia jeretsika zao amin'ny Matthieu 9:20 dia ny fa 7:20 fa 5:20, tsy ovakitsika daholo moa fa fitipitiantsika satria mandeha any fotoana. Misy roanatra niny arahan'i Jesosy sy ny mpianany mihinana ny pasika. Alleluia. Iny fa 7:20 atao voalohany andro fihinanana ny mofo tsy misy masirasira dia nakeo amin'i Jesosy sy ny mpianatra ka nanao hoe aiza ny tianao amboarinay hinanana ny pasika? Ary hoy izy makanesa ny tanàna ho an'andra lehilahy, ka lasa hoe hoy mpampianatra, efa akaiky ny fotoana ho ataonao ao sy ny mpianatro no hitadina ny pasika. Amen. Nandany ny mpianatra aiza nanaovantsika amin'ny pasika Jesosy. Dia zao any amin'izany lehilahy, tsy fantatra izy ale lehilahy fa any amin'izany lehilahy ho avy amin'izay mihitsy tsika. Alleluia. Dia zao raha mba namalala anay koa mba nanontanyko aiza nanaovana amin'ny pasika, aiza ny pasika, mba iana natao programa tamin'ny voalohany taona dia aiza nanaovana amin'ny pasika, dia tapaka fa tia pastera mivady. Alleluia. Dia katy izy ny raha lehilahy pastera mivady aloha tsika tehaka kely. Alleluia. Mahafinaritra. Dia katy no safidianana amin'ny pasika fa zao ao amin'ny zoma ihany koa safidianana nanaovana amin'ny pasika. Alleluia. Mahafinaritra. Dia ianao amin'ilay avokoa tena masafidiana Jesosy na dia efa lasa aza amin'ny pasika, avoako moa mbola zavata amin'ny pasika, aoriana amin'ny pasika, angatao hoe Jesosy tena mamangiana ho pasika, ato amiko koa nena nanao pasika tena mbola miaraka amiko. Alleluia. Satria zava-dehibe raha manamalala zany. Dia rehefa avy eo teo moa dia nisy amin'izay faminaniana sy rehetrarehetra hoe tena Jesosy hoe isamadika na aminareo. Dia nanao faminaniana Jesosy izay nanatsoroka ny tanany tamiko tao anatin'ny vizy namadika. Dia rehefa eo amin'izay andeha ny 5:20 amin'anarana Jesosy ary Jotasy izay namadika izy dia namadika nanao hoe izao va izany rahaby eo. Dia hoy izy tamiko folazanao. Mekely any Jotasy tena za zany veo izy efa ianao mihitsiko. Dia Jotasy teo nalefa an'i Jesosy amin'izay hoe mandeha any atao fiainana izay tokony ataonao izy Jesosy dia nalefa an'i Jotasy. Nampalahelo fa Jotasy tsy niara nihinana ny pasika niaraka tamin'i Jesosy, niaraka tamin'ny mpianatra fa nalefy. Nampalahelo satria ilay teo aloha amadika an'i Jesosy izy dia nalefa an'i Jesosy. Satria Jesosy tsy mety amin'ny Jesosy zany hoe fantatro zao hoe fa io ny amadika anao dia mbola hiara hihinana amin'ny pasika. Ny pasika dia tandremana amin'ny fo madio, fo ravoravo. Dia
na fialan Jesosy tekandrona pasika amin'ny fo madio. Alleluia. Tsy misy mpamadika sy ny sisa izay mihitsy hoe amin'ny pasika tsy manana alahelo aminao dia mamela azy, dia angatao famelana koa izay nanananao alahelo, fa fifamelana ny pasika amin'ny fo madio. Alleluia. Na dia sabata ary androany mbola angatao foana hoe Jesosy mba tena hoe misabata ny pasika dia amin'ny fo madio ny tandremako azy. Amen. Azo amin'ny pasika amin'ny fo madio. Dia zavatra nataon Jesosy faharoany io dia izao any amin'ny Jaona 13:2. Ny zavatra nataon Jesosy faharoa dia nanasa ny tongo amin'ny mpianatra. Alleluia. 13:2 soromandry hoe ny nanasan Jesosy ny tongotry ny mpianatra. Dia naka zavatra Jesosy dia nasiana rano dia nanasa ny tongo amin'ny mpianatra. Fa sao tonga teo amin'ny anjara Petera, dia izy Petera dia ny faheniny dia nakeo amin'ny Simona Petera izy. Fa hoy Petera taminy, tompoko, ianao va nanasa ny tongotro? Jesosy raha ka nanao taminy hoe izay ataoko dia tsy fantatrao ankehitriny, fa fantatrao rahatrizay. Vao Petera taminy, sanatria nasa ny tongotro ianao. Jesosy namaly azy hoe raha tsy sasako ianao dia tsy manana anjara amiko. Dia hoy Simona Petera taminy, tompoko, tsy ny tongotro ihany ary fa ny tanako sy ny lohako. Mahafinaritra ny toe-pony Petera raha manamalala. Dia teto tena zahako izy avy eo izy dia sasana amin'ny tongo Jesosy tsy mendrika izany, tsy mendrika azy ary ianao ny mpampianatra izany ampianarina izany hoentiny. Tsy mendry izany. Fa zao kay ka ao ambadika an'io misy hevitra ara-panahy be. Mendrika izany hoe ny fanasa tongotra. Ny sasana Jesosy ny tongotra fanetretena ngeza be. Dia Jesosy tena nihetra teo anaty amin'ny mpianatra. Dia nafinaritra fa taty koa izao taty amin'ny pasitera vavy ny fanasa tongotra daholo anay. Alleluia. Nafinaritra. Dia sady tao anaty izany fampiteniteny mamy, miteny pitahiana, miteny pasoavana sy ny sisa. Nafinaritra fotoana taminy eo. Fa zao ny faraika ambin'ny folo fa fantan'ilay efa madika azy koa izany no lazany hoe tsy madio avokoa ianareo rehetra. Iza le tsy teo, iza le amaty azy? Tsotasy voalohany indrindra efa tsy niara ny tandrona pasika niaraka tamin'i Jesosy faharoany. Tsy sasany Jesosy ny tongony kiza raha tsy teoko. Nampalahelo satria araka ny tenin Jesosy amin'ny Petera hoe raha tsy sasako ny tongotrao dia tsy hanana anjara amiko ianao. Izany hoe tsy nanana anjara tamin'i Jesosy any hoe Tsotasy Jesosy sasany ary ny tongoniko. Dia tena nampalahelo fa lasa tonga tamin'ny famoizam-po izany zavatra izany. Nampalahelo. Ny olona rehefa tsy manana anjara amin'ny Jesosy dia araka ny tena nampavitody Jesosy tsy teo mihitsy Tsotasy fa tsy Jesosy Tsotasy tsy teo dia tsy nanana anjara tamin'i Jesosy. Dia nampatonga anazy tamin'ny famoizam-po. Rehefa tsy manana an' Jesosy ny olona iray dia mora mamono ny tena. Fa ianao tena angatao hoe Jesosy tena ny mba hanana anjara aminao. Amen. Angatao izany ry havana mba hanana anjara amin'ny Jesosy ianao. Alleluia. Dia natao Jesosy fahatelo dia izao. Luka 4:20 dia ny 7:30. Jesosy tao Getsemane. Luka 4:20 dia ny 7:30 ka hatramin'ny 70 aminaran'i Jesosy. Ary nivoaka Jesosy araka ny fanao dia nakao tendrombohitra Oliva izy. Ary ny mpianatra koa nanaraka azy. Ary raha vao tonga teo amin'izany tany izany izy dia hoy izy taminy, mivavaha mba tsy hidiranareo amin'ny fakapanahy. Ary izy niataka taminy tokony indray mitorabato dia nandoany teka nivavaka hoe raiko raha sitrakao dia sory amiko ity kapoaka ity nefa aoka tsy sitrapoka neno atao fa ny anao. Ary nisy anjely avy tany an-danitra niseho teo aminy ka nampahery azy. Ary fahadiran'ovana izy ka dia nivavaka mafimafy kokoa ary ny dininy dia tahaka ny rà nipotrapotraka tamin'ny tany. Ary no mitsangana avy nivavaka izy dia nakeo amin'ny mpianatra ka nahita azy matorina alahelo dia hoy izy taminy, nahoana dia matory ianareo mitsangana ka mivavaha mba tsy hidiranareo amin'ny fakapanahy. Ry havana mivavaha. Tsika rehetra mivavaha mba tsy hidirantsika amin'ny fakapanahy satria io ihany ny vahaolana afaka anoherantsika amin'ny fakapanahy. Alleluia. Dia ianao mivavaha.
Jesosy anie avana malala teto efa izy efa mbola nazogalena efa tena ora farany efa aloha kely fa mbola mihira fiderana anie Jesosy mihira fiderana matetiky faina amby roapolo avy mihira fiderana izy rehefa hiakatra ny tendrombohitra oliva dia teto koa izy mbola mivavaka mafimafy kokoa rehefa anaty olana mafy ianao iny aza vao tena tokony hivavaka mafimafy kokoa fa ny olona rehefa anaty olana dia nefa nandao ananga mba Jehova dia tsy mivavaka tsony nefa amin'iny mihitsy ny tokony hivavahana mafimafy kokoa tahaka nataon'i Jesosy ry havana malala. Dia teo Jesosy saika navolefina iandry raha eo raha sitraka ao Jesosy raha ity kapoaka ity fa soa ihany tsy nesorin'Andriamanitra ilay kapoaka satria raha zary dia tsy voavonjy dia tsy voavonjy soabe tsy voavonjy sandry fety fa soa ihany fa navela n'Andriamanitra andeha amin'izao araka amin'ny soratra voasoratra tamin'ny soratra masina. Dia izay nataon'i Jesosy amin'ny andro fahatelo dia voninahitra ho azy rirany. Alleluia, amen. Dia tonga amin'izay tsika amin'ny andro zoma andro fahafito seminaire. Alleluia, amin'ny Pasika hitatsika ao amin'ny jaona ny tenin'Andriamanitra efa haitsika tsara. Ny Pasika moa dia fahaefatra amby volana Nisana. Alleluia. Jaona toko fahatelo dia fahaenina amby folo amin'ny anaran'i Jesosy. Fa dia izao no itiavan'Andriamanitra izao tontolo izao nomeny ny zananay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Alleluia. Ry havana malala fiavanjana lehibe ka amin'io andro io ry havana malala omaly zany Pasika tamin'ny alina ny andro ny tafiany Jesosy enatra sy fahafahambaraka faratapony tamin'ny fiainany rehetrarehetra satria ny enatra ny fahafahambaraka tokony amin'ny zoky mampionina sy ranabavebe mety ny daholo tsika rehetra izay manahitra eto enina amin'ny telopolo Jesosy daholo no mitondra anazy fahafahambaraka ho an'i Jesosy ry havana malala io. Ary ny tenin'Andriamanitra dia hoe fahafatesana ny tabony ota dia Andriamanitra marina amin'ny teny ary manatsa ny teny dia tena nanota ny olona tamin'ny vao nanomboka tamin'ny Damaseva rehefa nanota Damaseva dia teo amin'izay ny fahokana tsy maintsy misy melohany eo ka misy nanota aroko dia tsy maintsy melohany fa zao tsy ho vitanao ny fanamelohana anao ka amin'ny zava-bitanao nelokao fahafahambaraka tokony anao tsy vitanao dia fantan'i Jesosy nefa zavatra zany dia izao izy ny hevitra tao an-danitra tao izy Jehova sy mifany amazy inona ny hevitra nalana ny reto fahokana reto iza nomelohana amin'ny reto fahokana be dia mery nanomboka teo ny Damaseva iza nomelohana dia Jesosy nanetry teny midina afana natao zaza kely elanery havana zany mbola zaza mitovy ny ankizy rehetra fa tonga teo amin'ny fahatelo amin'ny telopolo taona sy tapony zany nataon'i Jesosy rahana noho ny amiko dia noho ny aminao satria fantany fa tsy ho zakatsika ny fanamelohany dia alery izy mihitsy no nitondra azy. Alleluia, mahafinaritra ry havana. Tena hoe raha tsy fantanao zany hoe fitiavan'Andriamanitra zany dia nisy famoarana kely izay hoe eto pasitera nahakasika kely anasa tena nahatonga saina hoe zany marina Jehova. Alleluia. Ohatran'ny hoe fanoharana kely hitanao nisy zaza dia manana an'ireny famantaranandro nakoho ny génération-nay zao mbola tsy nalala zao fa za koa raha omaly mbola nalala zany ny famantaranandro nakoho zany dia famantaranandro tsy mandeha zany hoe famantaranandro kilalao dia rehefa io zaza io nanao fa constant amin'ny toerana lavitra be miaraka amin'ny ray aman-dreny dia vita ny kilalao sy rehetrarehetra dia lasa nody amin'izay izy tonga saina amin'izay ilay zaza tonga tany an-trano dada very le famantaranandro tiako ane iny dia raha maha-olombelona dia misy tsika hoe very ianary ao fa hitadidady dia eo amin'ny manodidina kely eo mitady magazay sasisy famantaranandro nakoho very avana dia hoe andehanana any amin'ny 800 kilometra mandeha lavitra zany ary naminatana fanarana amin'ny pasitera tena tovitovy amin'izay mihitsy le dinaleko 844 kilometra lavitra zany
anoanana eo no voalohany, arerahana eo no voaloha, faharoa eo no pneu soa, eo ny essence mbola mila tsy maintsy mampiditra essence. Fa zao ry havana malala amaolombelona dia hoe zay famantarandrona akoho ve aleo very any fa zao hividanana afy ianao any atao tsaratsara kokoa fa zao tsy mety le zaza ianahy iny any iny tiako dia amin'ny maolombelona tsy verina 800 kilomètre aizako fa zao raha Jehovah zany velomin'ny Jehovah ny tôbily mpidirin'ny Jehovah ny essence tsy mampaninona ny Jehovah zany hoe solona ampine vizaka satria lasa Jehovah alainy any amin'ny 800 kilomètre. Zany ny fitiavan'Andriamanitra ry havana malala. Na dia famantaranandrona koa atsika senao famantaranandrona koa tsy mandeha kilalao fa zao tadavin'Andriamanitra avy lavitra leleo nalaina avy lavitra izy le irany Rija Rasolondraibe makasitraka frera nalaina avy lavitra ianao nalaina avy lavitra ry havana malala. Famantaranandrona kotsy fa nalain'Andriamanitra. Ka misy fanoarana eny koa ane le vehivavy le very farantsakely iray nakato ny trandro tetaviny amin'izay rano trano tsy fantatra hoe roandro herinandro ray volana roa volana izy nitady ane na ainga ny kanape na ainga ny fandria tserena ny armoire tserena taholy tiry zava-dehibe aminy zay mikao an-trano fafana rehetra zay vao hita dia faly amin'izay izy rehefa hita dia ohatr'izany ry havan'Andriamanitra nitady anao io mbakar'Andriamanitra mihitsy ny kanape mba tetavana anao tetavana rehetrarehetra mba nitadiavana anao tady alavitra mihitsy Jehovah. Ary rehefa mitady zany tsy hoe eo ianao dia nakile amin'ny fiara-tôbila anao efa eo amin'ny toerana dia eo ny tetavana anazy tsy mitady ny larazany fa nakaka efa hitanao maso ary hoe eo fa mitady zany tady lakilena tôbila anao tsy eo amin'ilay fametrahanao dia tetavinao eraka ny trano mety any ambany kanape na ohatrany hitanao anazy ohatr'izany ambany tapi dia ohatr'izany no tady Andriamanitra nitady atsika ry havana. Zany ny fitiavan'Andriamanitra fa toy izao ny fitiavan'Andriamanitra zao toy izao nomeny zana ilay tokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy ry havana. Tena mahafinaritra ry havan'Andriamanitra. Zany hoe Jesosy mahato atsika. Zany ny fitiavan'Andriamanitra atsika ry havana malala. Zay karavantsika zava-dehibe mipasika na dia nandeha lavitra azy nanao zoom sy rehetrarehetra crédit sy rehetrarehetra lavitra fa tena zava-dehibe ny rahan'i Jesosy nandray ny rahan'i Jesosy. Aleloia. Dia ianao miorena tsara aza miova dia aza misalasala tsony fa efa matoanao Kristy voavoly Kristy pasika ao atsika famonjenana dia tena hoe raiso baomponao tena ataovy resy lahatra zany ianao fa voavonjy ianao noho ny amin'ny rahan'i Jesosy. Tena zava-dehibe ny rahan'i Jesosy. Rahan'i Jesosy vidina tena mivarotra ny ranom-boaloha 1 euro 2 euro farany kely tena moraka 2 euro. Ny olona manana ranom-boaloboka fa amina million d'euro fa tsika 1 euro 2 euro fa ny olona mieritreritra hoe nanazy ny tena izy tena tsara satria million d'euro kosako fa tsisy dikan'izany metsika ny tsara indrindra zava-dehibe famonjena mampiova fiainana ny rahan'i Jesosy. Aleloia. Tena raiso zava-dehibe anao zany rahan'i Jesosy zany. Dia ao amin'Andriamanitra ry havana malala ny fiainana rehetra amin'ny mongantsika rehetra misy resaka kody ohatra ny telefônina dia idila misy kody ny banky misy kody daholo ny zavatra rehetra mba mahambahana azy. Dia ao amin'Andriamanitra misy kody ihany koa misy kody anankiray dia ny fahamarina izay mamaha ny varavarana rehetrarehetra fitahiana ny fahasoavana ny azahoana ny rahan'i Jesosy zany mitandrina fahamarina miaina ny tenin'Andriamanitra dia mahazo zany rahan'i Jesosy zany dia efa azonao ny rahan'i Jesosy tena fantatrao mikorina ao anatinao dia aza miala tsony mifikira amin'ny Jesosy. Aleloia. Dia vinahitra ao an'Andriamanitra rirany dia zay koa no namarana ny fotoanatsika tampiavakia makasitraka sika rehetra makasitraka nareo rehetra amin'ny fankasitrahany teny mamy sy rehetrarehetra dia isaorana sika rehetra dia misaotra betsaka mena amin'ny pastera menana manaraka.
Haleluya, pastor sina mikro. Haleluya. Donc satria ny totsika zay tiaka mampiasika ho an'Andriamanitra, na hisoratsika an'Andriamanitra, hisoratsika analatotsika raha asa lehibe nataon'izy amin'nyrahalahy teto namerina antsika nytoro tena mandritra ny herinandro any tsy mora fa nefa dia nitahin'ny tompo izy dia vita soma tsara. Haleluya, ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Ny fotoanantsika androany tsy mitsahatra intsony. Haleluya, tsy tapaka intsony ny fotoanantsika fa tonga dia toy amin'ny fotoam-bavaka tsika zao. Haleluya, tonga dia mitoy amin'ny fotoam-bavaka tsika zao dia avy hatrany dia ampandrosoantsika ary i mampionina. Haleluya, andao antsika hivavaka hisaotra n'Andriamanitra, sika vavaka foana hisaotra n'Andriamanitra isaky ny tapitra ny fotoana anankiray. Dia ny olona izay miaraka amintsika moa ataontsika mivavaka foana. Haleluya, haleluya. Andao ary hivavaka metsika fitenenana rozona hivavaka hisaotra n'Andriamanitra amin'ny fotoana teo. Haleluya, dia orina izay dia hiditra mampionina hitondra antsika anaty fotoana tapany ariva. Haleluya. Tahiany tompontsika rehetra dia mankasitraka pastera mandeha fahafahana hitondram-bavaka ho an'ny rehetra. Hivavaka isika amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotranao izay Jehovah Andriamanitra iray ny masina ilay avina indrindra, ilay Andriamanitra tokana paharenay ary Andriamanitra velona ho anay mandrakizay ka ianao no iankofanay sy iantantanay ary omezana voninahitra mandrakizay. Misaotranao Jesosy, nanaiky nanolo tena ho anay, namafanay tamin'ny fahotanay, ny andro lehibenao anio dia ankalazanay ary ataonay amin'ny fo manontolo sy fanolorana ny tenanay eto anatrehanao Jesosy. Dia misaotra satria lehibe ny fitiavanao anay, lehibe ny fanavotana nataonao anay. At Intel, it starts with trust. Misaotra Jesosy ary mbola tsy sasatra ny mifona sy mangataka ny ranomasina manadio anay mandrakariva Jesosy. Raha nisy mbola tsy petipetina foana tany aminay hatr'izay dia mbola androany no anomborana ny tenanay eo anatrehanao ary amikotra izany eo amin'ny lalany azo fijaliana, amin'ny alalan'ny ray zanaka fanahy masina dia eto izahay Jesosy mamikotra izany eto amin'ny tongotrao, andray ny rano masina dia amasino sirakofo amin'ny rano masina ny fandarana izay andesin'ny joby mampionina sy pastera Rahatolokodsalama Jesosy dia amasino ary ny rano masina tokoa no andrafitra izany ka ny asan'ny devoly dia tsy hanan-kery, tsy hanan-pahefana ao anatin'ity fandarana ity ary tsy hanan-anjara toerana na tsy pelina ray aza ao anatin'izany fandarana izany. Dia ianao Jesosy no hiteny fa tsy ny lelan'ny ireo mpanomponao ireo fa ny fanahy masonao no amadipadika ny lelan'izy ireo hanolotra ny teny mamsoa avy aminao ary ampaheranay rehetra sy anome voninahitra ny anaranao masina. Misaotra Jesosy, misaotra tompo renay masina ilay avy indrindra Jehovah Andriamanitra ankasitrahana ny zavatra rehetra izay nomenao anay sy nanatanteranay izao fotoana izao, koa dia misaotra ankasitraka ny tantanana ny dianay tamin'ny toerana izay nadianay avy any nanatrika izao fotoana rehetra izao. Dia misaotra Jehovah, misaotra Jesosy, era voninahitra ny anaranao masina. Haleluya, amen. Haleluya, tiaka ho an'ny Haleluya. Rehefa tika mampionina hitoerantsika anatin'ny fotoam-bavaka dia tonga ny fotoana rehefa eo toy avatrany amin'ny toroteny. Haleluya. Anaterantsika zavatra ty ao ary tahitopara mampionina tonga soa. Ray tiaka namapetsika ho an'i Jesosy. Haleluya.
sy ny falobeny aratsika rehetrarehetra dia androanitsika tratra sabata daholo tsika menakavy falobe miaraka aminareo androany falobe mihitsy mahitatsika rehetrarehetra tratra ny sabata ny pasika tratry ny sabata joyeuse Pâques daholo mbola ao anatin'ny fetiny pasika tsika amin'izao fotoana izao anaty tanteraka mihitsika ny fankalazana ny pasika na ny firafirafony manomboka amin'ity androany ity. Alleluia. Falobe mihitsy miaraka aminareo eto androany ny tsonona aminareo fa ny hatramin'ny teto dia feno fanadrian'Andriamanitra atsapany izany daholo izay rehetrarehetra fa tia anareo tany amin'ny tokantrano tany nonaiko na dia nalaraka tamin'ny zoma sy tamin'ny live teto aza dia mihitsy matoky ary aminy fa ny Andriamanitra izay namangy anay teto dia raha mangy antsika rehetra tany amin'ny toerana anisantsika tany. Izany ny filmontsika androany soa ihany Jesosy fa maty dia soa ihany Jesosy fa lasa. Ratsy lasa Jesosy dia tsy afaka nandray nareo tany Koety mety teto aminay teto fotsiny izy dia nareo tsy mba nahita azy. Nareo tany Madagasikara ny any Chine ny any USA any amin'ny toerana maro samihafa izay mandray azo ampanarina izao. Dia mety afaka nitazominay teto fotsiny ihany Jesosy dia nitenenay hoe mijanona hoe Jesosy aza mandeha any Chine aza makany Koety izany Jesosy fa ilaina eto soa ihany Jesosy fa maty ny nofony dia nitsangana izy dia lasa ny an-danitra izy. Rehefa any izy dia mahavariana sady manenitra azy zao tontolo izao ny fanatrehany afaka mandraka amin'izao tontolo izao ny rahany afaka feno an Jesosy ty zao tontolo izao ty. Ny devoly dia laza tamin'i Jesosy samba moa izy ny devoly hoe miakofa eto anatrehako dia omeko anao zao fanapahana izao moa izy Jesosy tsy ilaiko ny tsy akofa teo anatrehanao fa ny fanapahana efa nanako efa any Jesosy manapaka ny zao tontolo izao ty. Afaka vanginy zay toerana rehetra enatra ny amin'ny fiainantsika dia afaka vanginy Jesosy amin'izao fotoana izao. Ko maika fa zay zao tontolo izao rehefa tena Andriamanitra dia milaza fa ny tany no fitoerana tongotra ao zao ny lanitra no seza fiandrianana na dia tongotra Jesosy fotsiny aza no mitehaka any dia feno ity tamin'ity kapana azo ny lalovana ny fiainantsika. Izany androany ny pasika dia pasika fandalovana ny pasika. Raha izy andalo amin'ny fiainanao ato anatin'ity pasika ity tsy ny devoly ny andalo tsy ny fandrihanana ny andalo tsy ny fahafatesana no andalo fa ny fahasoavan'Andriamanitra. Jesosy no andalo. Rehefa Jesosy no mandalo, alleluia, izay ny antso azy dia mahazo vonjy, izay miteny dia vonjeny, izay minona dia vokizana. Alleluia. Izany no mandalo amin'ny fiainantsika androany. Anatin'ity pasika ity, anatin'ity andro sabata ity aza manaiky ianao matanjaka be tsika raha tonga ny andro ohatran'izao karamara tena matanjaka raha mba nandalo amin'ity andro sy any efa tsy mandray neny zany tena miteny aminao be dia be ngeny olona matanjaka androany petsaka ngeny olona eto amin'izao tontolo izao tena na milia matanjaka satria tsy nanana loatra fandalovana Jesosy. Ity pasika ity dia fandalovana andalo amintsika ny fahasoavan'Andriamanitra. Miala ny fandriana, miala ny fatotra, fa midina ny fahasoavana. Efa rehefa ny famotoana amin'izao fotoana izao, manomboka hivavaka tsika rehetra. Manomboka hivavaka tsika, manomboka hisaotra an'Andriamanitra isika. Saotranao izay Jesosy amin'ity fotoan'androany ity Andriamanitra. Tenanao izay Jesosy. Mandray anao izay raha sy nahitaka ny mamelatra tapi izay amin'izao fotoana izao Jesosy. Velanay ny tapi, alleluia. Ny tapi amin'ny fonay Andriamanitra. Ny tapi amin'ny tranonay Andriamanitra. Any amin'ny toerana rehetra misy anay andray amin'izao fotoana izao Jesosy. Velaranay andehananao. Velaranay mijavo ny tongotra ao. Ny fonay Andriamanitra velaranay androany. Tena anjakanao. Ho itsahanao Jesosy. Ho dikainao Jesosy. Tena hoe alitsaka eto amin'ny tokantranonay ity ianao androany. Ary izany ny filonay an-trano mahy. Nanomboka nanomana an'ity pasika ity izany dia finoana atao anatinay. Fa ny Jesosy izay dia tsy maintsy mandalo ao anatin'ny tokantranonay. Ny Jesosy izay dia tsy maintsy manitsaka ao amin'ny fiainanay. Ny Jesosy izay dia tsy maintsy mikasika amin'ny fonay. Ny Jesosy izay dia tsy maintsy mamana amin'ny fatorana. Tao anatin'ny seminaire dia nisy ny famahana ny salabrika. Ary tao anatin'ny herinaratra tsy maintsy natao iny. Tsy maintsy novahana iny salabrika.
berikiry fa ato anatin'ity pasika ity tsy maintsy misy fatorana mivahitra. Aleluia. Satria eto ny fanatrehana Andriamanitra. Tsy maintsy ka rehetra mivavaka amin'izao fotoana izao. Jesosy amanatrehana ito ianao. Samy miteny androany Jesosy amanatrehako fa milanao azy Jesosy. Milanao azy Jesosy. Samy miteny tsika rehetrarehetra zavana. Teny anao za Jesosy mila ny fanatrehana. Za Jesosy mangetaheta. Za Jesosy mitady anao. Za Jesosy milanao. Amen. Itetsika anao Jesosy mandoaly teto anatrehana. Tsy olombelona andolianao. Jesosy andolianao. Tsy olombelona andoliantsika fa Jesosy andoliantsika. Amen. It's
Andriamanitra androany atsapatsika ravana manana. Atsapanelina Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Haleluia. Samy tsika miteny androany Jesosy foazy ny fanahy. Foazy Jesosy fa za tiany hoe voninahitra anao. Za Jesosy tiany hoe voninahitra anao. Amen. Samy miteny androany ravana manana. Amen Jesosy. Milanao zay Jesosy milanao. Milanao ny fiainanay Andriamanitra. Foazy zay Jesosy. Foazy zay Jesosy. Milanao zay. Andriamanitra sady tokana ny maro. Andriamanitra sady tsara ny mpanao tsara. Tsy misy afa-tsy anao. Tsy mety afa-tsara ny fiainako. Ianao. Zaiko fa ianao. Ilaina fonina duniako.
Tsy niova tao anatin'ny Petera izany teny izany. Raha dia efa lasa aza Jesosy dia mbola nitohy izany lalana. Tsy niverina lalalato tsony izy. Mahavalia. Tsy niverina teny an-dranomasina tsony izy. Fa raha dia efa tsy teo tsony aza Jesosy dia nitanterahana fa Jesosy manao hoe ataoko mpanarato olona ianao. Ozy Petera hoe tazomiko amin'ny teniko Jesosy. Satria tena nitady anie za fa tsy nahita. Nataony ianao mbola teto. Na ianao efa lasa Jesosy mbola tsy nahita. Raha nisy olona mitovitovy tamin'i Jesosy fa natao ariana nandala. Nifanena tamin'ny Petera indray. Nahita amin'ny mpianatra indray. Dia mety misalasala amin'ny mpianatra. Sao dia matsy izy ary Jesosy lasa. Sao dia mahita tena izy. Fa niandry Petera. Lasa Jesosy fa tsy nahita izay. Ozy izy Petera hoe toy izako niasa Jesosy mbola tanako ny teniko. Fa ianao amin'ny tompony teny fiainana mandrakizay. Ary tsy misy ohatranao. Tsy misy ohatranao. Ka na dia ozako ny haiko azy. Tsy mampaninona ozy Petera. Fa toy izako. Tahaka amin'ny teny Petera hoe ohatran'ny tsy vitako intsony ny fiainana tsisy anao Jesosy. Ho afainganiko mihitsy ny fandehanako fa za te hitanao. Za mbola te hiainanao. Maro ireny fiarahantsika ireny Jesosy. Ataoko ahoana ianao fiainana ireny. Natsika mba hiteny andrano Jesosy ataoko ahoana ianao fiainanao. Ataoko ahoana ianao fiainanao. Andriamanitra miteny tamin'ny Efraim. Ataoko ahoana ianao fiainanao ilay Efraim. Ianao avy andrano mba afaka miteny Jesosy. Ataoko ahoana ianao fiainanao. Ahoana Jesosy. Inona ny zavatra mety ahafahako manalanao eo amin'ny inona ny mety trangan-javatra. Inona ny mety olana. Inona ny mety fitahia. Inona ny mety zavatra miseho. Analanao eo tompo. Za Jesosy tsy avela misy analanao eo aiko zatsy. Potika ngeza Jesosy. Anatsanganao ahy. Samy mitentsika rehetrarehetra. Za Jesosy. Tsisy avelako analana eo amin'ny fiainana. Tsisy avelako Jesosy. Analana. Analana. Tsisy mbola narena Jesosy. Impinanao. Mbola eo foana Jesosy. Maraka androany izy mbola eo e. Mbola narina tsika. Impinanao. Mbola natsanganao. Impinana efa potraka Jesosy. Mbola narana foana. Kita nak tahu fikir, kita kan
Sotrano zay Jesosy loatra tsika tirana chrétien itentsika androany Jesosy azo azakazaka tombosoa ekeko Jesosy fa raha hoarina mitranatra tsy dika amin'izao zavatra fataony azy fa zao rehefa Jesosy za kosa me amanana anjara ao aminao zay Petera nanana anjara tao amin'ny Jesosy afana ndokotsika mahitena za koa Jesosy mandehanana anjara aminao nangatako aminao androany aza vela isy ihany telizy ny anjara telizy Jesosy ny anjara aza vela ihany tsony io Jesosy rehefa misy zavatra ao tahaka ny batin-drakitra anao ananitra ao dia efa misy vola kely ao anatiny eo dia le vola kely ao aza vela ihany tsony fa nataonao manampy mandrotsaka dia mandrotsaka dia mandrotsaka ravana malala otsika androany tena telizy ny anjara lalana tery sady eto zao lalana lalovatsika soa tsy safaty famarinana foana ny pirinantsika sately lalana azo atao tsara kosa rehefa ny makany ary mavady fa vady ety ny idiratsika fa vao miditra amin'ny vavahady fotsitsika dia malalaka be ao anatiny ao halleloia malalaka ngena fanao malalaka ao ny olona miantsika fa tery fa miditra eo tery fa vao tafiditra ao fotsiny ao halleluia miaina amin'ny fahalalana otsika androany teny telizy ny anjanako Jesosy otsika zany mahafantra dia avy otsika hiditra amin'ny fiderana mahafinaritsika rehefa avy eo ao otsika ao mpitsangana amin'izany izany tsangana daholo tsy menatra mpiara tokantrano amin'izao zany hitentsika ndray telizy ny anjanako Jesosy telizinao Telizonao entrarão Jesus no agora papai ele te dá na comida e deixa Milana vai esteri lana isuraku assalta della luva che te Aluvia Siu kuchaka Itulana nada tupo Itulana nada Umayena Ai fictano Ai ficha Beba mina Atur chalamatulu Siu sulafaka Famalama maina Nitani Diaku Assalta la luva Society Shanta Lula luvaku Aruvia Siu puchaka
Hallelujah. Kuingia Andremanchi. Alok umafanya na umangatsika yanao. Hallelujah. Ramatumatsika daluan fafana Andremanchi. Fala mafanti de mazava wazi. Hallelujah. Sana.
manume, kiandana na wae, Jehovah Shalom. Mama sai sana, Jehovah Jireh. Mana si chana na malari, kase na malari, Jehovah Rapha. Hizi si malari, yala kami kufona, Jehovah Shammah. Chama kauchate manume, fiadana na wae, Jehovah Shalom. Sare chanane awam now. Sare chanane awam now. Mama sari sana, Jehovah Jireh. Mana si chana na malari, kase na malari, Jehovah Rapha. Hizi si malawani, yala kami kufona, Jehovah Shammah. Chama kauchate manume, fiadana na wae, Jehovah Shalom. Hallelujah. Le afyotsika ihany toriteny mbola manana fotoana be mihitsy sika raha riva tontolo tsika
Thank you.
Aleluia. Haleluya. Mafana ny sabaty. Nafanafana. Miravantsika rehetrarehetra zay tratrantso eto indray androany a. Fa be mihitsy mahita anareo. Ary manona ny fiadanana tompo amintsika tsirairay avy Fabio Ra zanak'andapa sy Noely Fantony hitako eto a. Dia raha Antarina Marie Charline, Rodine Maria, Sarindra Rahaingo, Marina Tiana. Somary votsika kely le zavatra maneno be any azafady indrindra. Fabio Ra zanak'andapa, sady mifantoka mitolo teny amin'izay tsika, vitsy zay ny fiderana azafady tompo. Marijo, Asany Apôstôly, Tody Raoniso, Yaingo Dirina Renasolo, raha Antarina Marie Charline, Kodaniela, Berthe Tsava, Marie Hortensine, Rodine Marie, Angelina Diamant, Koda Léonie, Sandola, faly be mahita anareo ny anamahiny soa. Tahiny tompo daholo tsika rehetrarehetra dia tonga soa. Androany moa nareo mahita antsika moa zany raha ao anatin'ny seminaire, raha manaraka ny digana tsara an'ilay seminaire tsika hoe ny herinandro faran'i Jesosy a. Raha ny tena marina androany tamin'izany andro zany tsy ohatran'ny androany zao fifalitsika izao.
fa tena nisaona ny olona tamin'izany nangina tanteraka satria voasambotra ilay mahery voasambotra Jesosy nake jerentsika vetivety loha hoe inona moa zavatra nitranga zany a taoarinan'ny Getsemane Jesosy androany atsika fa 5 ny volana Nisanina hojerentsika androany daholo tonga zany de hojerentsika sady rapitso raha ny tena marina zany a zao fifaritsika zao fiderana be zao ataotsika rapitso raha manaraka tsara ny dingan'ny seminaritsika fa saintsika moa rapitso efa mody daholo nareo a de hoakalazaitsika androany a hoarahantsika androany a ny natrehantsika ny 14 volana Nisanina tamin'ny omaly de androanytsika miarika ny 15 ny volana Nisanina nefa iverinantsika kely ihany koa fa 14 ajantsika atombotsika manomboka eo amin'ny Jesosy tao Getsemane aloha satria indraindray mety misy zavatra tapatapaka ihany tao anatin'izay a tao anatin'ny torotely etsika rehefa kitenin'Andriamanitra matetiky 220 andiny fa 10 efa nitoritsika tamin'ny lakamisy ihany ty fa na izany ary a averitsika kely ihany amin'ny anaran'i Jesosy tao Getsemane ary Jesosy mba mimpianany a de tonga tao amin'ny saha anankiray atao Getsemane ary hoy izy tamin'ny mpianany mipetraha eto aloha ianareo raha mbola kero ivavaka de tona Petera mba amin'izy olaza anaky Zebedio izy Petera sy Jakoba sy Jaona zany reo a de nalahelo am-po sady ory indrindra de hoy izy taminy fa diranovana loatra ny fanahy toy ny efa ho faty mitoery eto a caméra miaritory aminy ary noho nandroso kelikely izy de zany mbola navelany teo ihany zany eto zany de miporofony Jesosy mihitsy fa mbola tsy misy maharaka ny fandrosoany Jesosy azonareo tary loha ny olona rehetra aloha efa niala efa tsisy teo i Jodasy na de mpianatra ary de efa tsy teo de ny mpianatra 7 lahy niaraka tamin'ny tena Getsemane fa najanony tery arina tery de mbola nisy anaky 3 lahy natanjaka ara-panahy kokoa tao noho ny mpianatra rehetrarehetra de reny le nanaraka an' Jesosy a tonga tery aloha fa rehefa tonga teo de mbola nasian'i Jesosy nijanona satria minahoana ny dingana vitan'i Jesosy a ny alavilana vitan'i Jesosy tsy vitan'ny mpianatra mihitsy nizanizy na zay akaiky anazy a de Jesosy zany a lasa Jesosy a mbola nandroso tery aloha ty zany hoe efa nanomboka niavaka ny plasy misy ny mpianatra eo ary androantsika hijery kely ny plasy reto mpianatra reto 3 lahy zany ny teo de rehefa jerena rehefa de Jesosy mba mifidy an'reto mpianatra 3 lahy reto mba enjakenjany fa zao nefany ary nakeo amin'ny mpianatra indray izy ka nahita azy ay de lasoloa misy Jesosy hoe fa diranovana loatra ny fanahiko a toy ny efa ho faty mitoery eto ka raha miaritory amiko njary nangatany Jesosy de mba hiarahandreo a miaritory a aminy miaritory ve reo fa Jesosy noho ny nandroso kelikely izy de nikoaka ka nivavaka hoe raiko raha azo atao deoka esorona amiko ty kapoky ty nefa aoka tsy sitrapoka reny atao fa ny anao tsisy na eno zany io vavaka io zany a secret an'Andriamanitra sy Jesosy rery io na de akaiky anazy aza ny mpianatra 3 lahy de mbola nataony lavitavitra satria tena misy zany io fifandraisana manokana amin'Andriamanitra io rehefa io a an Jesosy Andriamanitra rery io zany le resaka tena hoe tena resaka hoe miafina eo amin'Andriamanitra sy Jesosy vitany vavaka de 20 ary nakeo amin'ny mpianatra re izy ka nahita azy natory aika resy tory a le mpianatra bana tenaina zany le mpianatra tsy hoe avy niary tory ohatratsika tamin'ny alina fa tena hoe tokony mbola matanjaka tsara fa ery zareo tonga de natory resy tory zareo satria maninona efa tonga ny fotoanan'ny torimaso ara-panary avana mana efa hiara Jesosy tratra ny torimaso mpahafatesana re natahorany Davida reto mpianatra reto de resy tory zareo de hoy Jesosy ay menareo izy tsy mahavita miara-tory aminy kory na de ora ray monja azy
ry havana ora ray fotsiny ny angatahan Jesosy tamin'ny mpianatra teto fa tsy nangataka ray andro izy ora ray fotsiny itony toroteny tony mantsy ry havana tony ten'Andriamanitra tony sady natao isaina ny tony natao akana lesona raha Jesosy zany zao androany mba manontany anao a Jesosy tsy maka amintsika adiny efatra zany ora firy nangatahan Jesosy ora ray manomboka androany ianao a manany ianao ekeko fa sahirantsika fa tamin'ny maraina resaka tamin'ny ranabavy zay dia fampiresaresaka amin'ny fiainana ty andafy ty tena hoe tena enjana le fiainana ty andafy le fahasahiranana fotoana enjehana tena enjana ohatra mahavariana hoe ahoana ary rehefa talohatry misy fotoana mipetrapetrahana ela be zany indrindra rehefa tany amin'ny teny tany misy atsika fa aty ohatra miazakazaka tsisy fotoana hipetrahana fa zany efa miteny anao na iza misy anao na iza ora ray ny angatan'Andriamanitra amin'io zany ho an'ny mpianatra ry havana ho an'ny mpianatra 3 lahy reo za dia tena resy lahatra mihitsy misy fotoantsika ilaina manana faharetana mivavaka ianao aza miaina mivavaka paty matsiro salon'izany foana hoe 3 minitra dia masaka fa tsy mahalasa ho takan'izy 3 lahy zany fa izy 3 lahy fantatry Jesosy tsara ny zavatra angatahany ny angatahany Jesosy amin'ireo mpianatra ireo mendrika ny fahamatorana ara-panahy zay ananany ka nividianany Jesosy azy mba androso kokoa noho ny hafa dia mba ray adiny ray ny mba nangatahany Jesosy androany zany tsika ny zavatra tiako mba hotsoahanao aorianan'ity pasika ity misy fomba mampanao anao hovainao amin'izay alleloia manana amin'izay ianao na ataoko indroana intelo isan-kerinandro fotoana ahafahanao maharitra mivavaka alleloia adiny ray fa ny olona mavita mivavaka adiny ray zany ngery havana betsaka ngery havana ny hery eo azo anatin'izany mivavaka adiny ray zany tena hery ary Jesosy nanoro-hevitra atsika eo fa anaty adiny ray hoe tsy vita hoe adiny ray ny ilako anareo adiny ray ny nangatahako taminareo izavy izy ny vonona manomboka androany anokana anaty ady toke ray andro anatin'ny herinandro na dia sahirana be aty andafy anokana adiny ray mba hivavaka izy aharitra hivavaka adiny ray na nangatanana daholo mila fa manangatanana daholo nareo any tokantrano any fa fahamatorana ara-panahy ilayntsika amin'izao andro farany izao ry havana mila fahamatorana ara-panahy tsika ry havana malala ny fakapanahy amin'izao tsy resinao anatin'ny vavaka 10 minitra isan'andro zany tsony tena miteny anao an'izany ahako raha ny fakapanahy miady sy mifampangatsiahana fanangolen'ny devoly amin'izao andro farany 2024 zao tsy ampy anao tsony mivavaka 10 minitra isan'andro le 10 minitra mbola hijerenao telefona sao dia misy mesazy niditra le 10 minitra mbola mitoditodika ny hoe midiko moa gasy sa ahoana moa ny afo le 10 minitra mbola ny masonao mbola mijerijery ao iny ahoana moa ny programako androany tsy ahafahantsika manohatra zany ny ahafahantsika manohatra ny fakapanahy manana fotoana maharitra mivavaka ianao alleloia dia lasa andiny paraika amby apolo hoy Jesosy miareta tory sy mivavaha ianareo mba tsy hidiranareo amin'ny fakapanahy mety ihany ny fanahy fa ny nofony tsy manan-kery manana faniriantsika io za tamin'ny herinandro ity tsorokanareo marina nanomana ity seminaire nandritry ny herinandro tena ny fikasan'ny fanahiko tao anatiko tao ry havana be dia be fa tena tsapako sady tena reko fa tena reraka ihany ny nofoko ary tena nisy fetrany tao tena tsapako misy tao anatin'ireny seminaire ireny fa za tsy tenareo andro inona ary fa mety hitanareo teny amin'ny androko teny any fa nisy fotoana tena resy tena reraka ny fikasana zany hoe seminaire herinandro hoy Jesosy ataovy aloha ary halleloia hoy Jesosy ny fanahy manaiky ange tsika reto ngery havana naiky anazy ka hoe fady herinandro vitatsika manapa-kevitra an'izany androany fa ny antanteraka an'izany nofitsika tena tsy mahavita zay mahatonga an' Jesosy nitery ange adiny ray alleloia aza be fa mangotra be zany za manomboka androany hivavaka adiny 3 isan'andro aza be fa mangotra alao ao amin'ny baiboly misy ireo lahy nirahana andeha hiasa lehilahy matony teny hoe za tsy andeha fa vizy teny hoe andeha tampokapotra malailoha dada teny hoe faralahy ndray tonga dia andeha izy tanany atao atoy atao fa vizy nanavakely hoe tsy andeha indray alleloia amen alao tsy be fa mangotra fa adiny ray aloha ny tedamin'izao dia ataontsika atanjo ny io adiny ray io alleloia andiny faharoa amby efapolo tena andeha fanindroa indray izy dia mivavaka ny hoe raiko raha tsy azo esoriny ity
fa tsy maintsy hosotroka dia aoka ny sitraponao no atao. Lesona voaloha sa faharoa sa fahatelo ampaherezako anao androany dia zao: suspense be mihitsy vao maty Jesosy. Fitaitainana be mihitsy zany tamin'io fotoana io hoe ho faty ary Jesosy sa tsy ho faty. Ity pasika ty nge ravana malalaka fitaitainana e. Mba azonao an-tsaina hoe zavatra niseho tao anaty mba indroa nge Jesosy ny tena zao dia mba afaka tsy atao Jehova. Fa indro koa Jehova ny teny alao atao. Halleloia. Ka mampahirenao androany ny fahafatesan'i Jesosy ny nampitaitaina fa tsy ny fitsanganany. Ny fitsanganan'i Jesosy ravana tsy surprise ary tsy mampitaitaina. Mbola tsy maty kory Jesosy dia voasoratra fa hitsangana izy amin'ny andro fahatelo. Halleloia. Ny fitsanganan'i Jesosy zany assuré fa ny nampitaitaina ho faty isa velona, ho faty isa tsy ho faty. Satria talohan'io nangataka tamin'Andriamanitra izy alao mba tsy maty, alao mba tsy tanteraha. Ka za ty ampahirenao androany. Ianao miatrika pasika io. Ny fahafatesan'i Jesosy ny nampitaitaina fa ny fitsanganana efa voasoratra talohan'ny nampatesany. Ny fiainanao io ny fitsanganana io tsy efa voasoratra io ravana malala. Ny fitsangananao sy ny fandresenao miaraka amin'ny Jesosy zany. Zao nge zavatra antrange. Raha amin'ny androany zany dia nisy aloha ny zavatra nitranga aloha rehefa tonga teo Getsemane Jesosy. Araka ny teneniko tamin'ny pasika maly ny fahafahambaraka sy ny enatra rehetra tsy tonga tamin'i Jesosy tamin'io alina io. Eritreretinao fotsiny ianao eo ampanaovana alom-bavaka, tonga ny pôlisy, tonga ny mpitandro filaminana. Teo zany ny aingotsika androany. Ndraiky izy tenin'Andriamanitra. Misy teny mahafinaritra be ty rehefa nanao alom-bavaka teo Getsemane zany Jesosy dia teo tonga ry Jodasy. Misy teny mahafinaritra be anaty satria samy nanoratra daholo Matthieu, Marc, Luc, John ity zavatra nitranga tao Getsemane ity. Fa rehefa vakitsika eo amin'ny bokin'ny John. Bokin'ny John toko 7:20. John 7:20 andininy faharoa hatramin'ny faha-1:20. Amin'ny anaran'i Jesosy filazantsara ny John toko 7:20 ka andininy faha-2 amin'ny anaran'i Jesosy ary Jodasy koa. Ilay namadika azy dia nalala izany tany izany. Fantatry Jesosy zany ny toerana le fantatry Jodasy zany ary tena bien placé be mihitsy ny Jodasy mamadika an'i Jesosy satria zao fantatry Jodasy ny secret an'i Jesosy. Fantatry Jodasy lasa izy iny lasa ny Getsemane iny, fantatry ny toerana le iny, lasa nitokana ny vavaka iny fa mila hery indray iny. Ary Jodasy izy tena Andriamanitra ilay namadika azy dia nalala izany tany zany. Satria pakao matetika Jesosy mba amin'ny mpianany. Ary Jodasy efa nahazo ny miaramila ray toko sy mpiandry raharaha avy tamin'ny lohan'ny mpisolona sy ny fariseo dia nakeo niditra nitondra fanilo sy fanala ary fiadiana. Ary satria fantatry Jesosy izay rehetra anjo azy dia nivoaka izy ka nanao hoe iza moa ny tadiavinareo. Hitanareo i Jesosy tao aorianan'ilay vavaka izay nataony. Ary izay mahatonga ana amin'ny teninao hoe ilaina ianao manana vavaka, ilainao manana fiainam-bavaka. Tao aorianan'ilay vavaka nataony. Nareo efa nahitany hoe olona osam-borona dia izy indray mitsenan'ilay olona ahoana. Hoy Jesosy iza moa ny tadiavinareo fantatry Jesosy fa izy fa raha olona tsy ampy vavaka zany tonga dia nitsoaka dia tena hoe mba ataovy ianao ry zany ray andro nisy adalàna nataoko teo tamin'ny tômôbila dia misy namako teo dia tavadabazako ilay namako tamin'izay. Raha ngamba atao ianao nitondra tômôbila dia ahoana ny fanalatsika satria natahotra hoe tendratra tamin'ilay adalàna nataoko tamin'ilay tômôbila zany. Dia mitady olona. Raha olona tsy ampy vavaka io petera andao mba mody atao ianao ilay Jesosy. Fa noho ny Jesosy ampy vavaka vonona iatrika. Jesosy masy teo ampandoliana teo. Misy ten'Andriamanitra milaza fa zao nandeha fanjely Andriamanitra nampahery azy. Efa somary kivikivy zany Jesosy dia tena ray mba mety moa dia anao mba sao dia mba afaka tsy sotroko ty kapoaka ty. Dia nisy anjely midina teo nampahery an'i Jesosy. Anjely midina zany
mitsangana avy eo ianao vonina hiatrika ny fahavalo. Tsy raha nitady zandry Jodasy, tsy raha nanenjika. Fa tonga de Jesosy isa moa ny tediavinareo. Ary reo namarika hoe Jesosy avy any Nazareta. Dia hoy Jesosy taminy, zany izy. Halleloia. Ary hoy ny tenin'Andriamanitra mario amin'ny baibolinao. Izany izy. Ary teo koa Jodasy ilay namadika azy. Ary raha Jesosy vao nilaza izany hoe izany izy, dia mianitra reo ka avy tamin'ny tany. Halleloia. Any tena marina ty Jesosy tsy tokony voasambotra raha amin'ny fahefany Jesosy. Eritreretina hoe Jesosy manao présentation fotsiny zany izy. Tonga dia nianjera ny olona, nianjera ny mpisambotra. Nareo tena mieritreritra hoe afaka tokony hisambotra ny Jesosy reo olona reo. Raha ny fahefana, zay nge le fahefana nanontanian'ny lohan'ny mpisorony. Manao ny fahefanao, ahoana ny nazavahany Jesosy azany amin'ny lohan'ny mpisorony, vao miteny dia safotra ianao. Vao miteny dia mianjera nareo. Vao miteny fotsiny hoe zany izy, présentation fotsiny zany e. Za. Tonga dia mianjera. Alleluia. Zany ny fahefana. Tsy hay azavaina nge zany fahefana. Alleluia. Ary rehefa nianjera ireo olona reo, misy tanareo mahafinaritra amin'ity Jesosy tsika ity dia zao. Io Jesosy tsika io ravana mpanjaka foana io, mahery foana io. Misy ila afrikanina zay mahafinaritra be anazy foana meno an'ilay izy manao hoe même dans le tombeau izy Jésus est le Seigneur. Jesosy zany na eo a Getsemane izy, na ho samborina izy, Seigneur foana izy. Eritreretina hoe ny olona samborina reo matanjaka no mpisambotra. Alleluia. Miaraka amin'ny langilangy, miaraka amin'ny fedina, miaraka amin'ny rojo vy reo. Jesosy tsy mbola nanao ny ina fa dia zany ange teny tsy délivrance zany e. Na amin'ny anarako za io. Izaka ino no tediavinareo zafaty? I Jesosy avy any Nazareta. Zany izy. C'est moi. Tonga dia nianjera. Même dans le tombeau, Jésus est le Seigneur. Jésus est Seigneur. Zay ny titre lire. Zany hoe Jesosy zany na any am-pasa azahavo tenareo. Araka ny teny teo hoe raha ny tena marina androany andro fisaonana, tena nanao akanjo maintimainty za. Satria manaraka an'le mba seminaire zany dia raha ny tena marina ny andro androany andro fisaonana satria zao amin'ny firy zao amin'ny telo latsaka fatelony. Raha araka ny tantara afaka 20 minitra ohatr'izao Jesosy maty ambony hazo fijaliana satria Jesosy maty tamin'ny 3 après-midi, tamin'ny 3 atoandro. Afaka 20 minitra zany Jesosy maty. Mahatonga antsika tsy misaonana hoe mbola nanao fidirana satria fantatritsika nge le zavatra isiona pitsy hoe fa ny mpianatra tamin'izany fotoana zany. Alleluia. Tamin'izany fotoana zany. Amin'ny telo aty amintsika moa zany fa amin'ny 12 any a Palestine. Ina moa zatra ndeha teo. Ina tena parenthèse ina e. Ny mpianatra tamin'izany fotoana zany ny teneko anareo raha manaraka ny seminaire sika ny andro ohatr'izao androany zao zany tena nanjombona ny andro, nanjombona ny mpianatra. Nanjombona ny mpianatra satria zao ny mpianatra nge tsy nino dravana hoe tsangana Jesosy. Fa za tena anao misy olona anankiray tena nino tao. Ny olona tena nino indrindra fa hitsangana Jesosy dia ny fahavalon'i Jesosy. Zay tena Andriamanitra amin'ny Mateo ao amin'ny Mateo 7:20 nge jerentsika. Mandingana ketsika fa hiverina riantsika raha vao fa teny anao fotsiny zany hoe diso ianao raha tsy mino fa hitsangana Jesosy. Diso ny mpianatra nefa nafarany Jesosy sy niteny fa hitsangana amin'ny maty izy. Mbola nisalasala ihany ny mpianatra tena maty ny tompontsika. Amin'izao oro zao zany zao mpianatra ny afina tany an-trano daholo mitanisanisa sisa mametsovetso an Jesosy sisa indry lasa izy ndry zay ahoana ny farahantsika eo izy ny mpianatra. Mateo 7:20 nge vakitsika 5:50 Mateo 27:45-50. Azafady diso avy. Mateo 27 62
io tenareo tsara ary ny ampitsony andro fiomanana dia nivorona keo amin'ny Pilato ny lohan'ny mpisorona sy ny fariseo ka nanao hoe tompo tsaronay fa himpamitaka iny fony izy mbola velona dia nanao hoe raha afaka teloana dia hitsangana. Hitanareo ry havana ny devoly koa miantory teny aleloia ny devoly koa tena mino an'Andriamanitra raha ngery havana mahavariana amin'ny olona za tsy mino an'Andriamanitra nefa ny devoly aza mino an'Andriamanitra. Ny devoly tena miantory teny ary ny devoly tena mino tory teny ary ny devoly tena matahotra nisehon'ny zavatra voalaza toy izy zareo hoe mizatra tsy mitombona ihany hoe lazay mifampamitaka ianao hoe dia mifamitaka fa nraisinao tena tsy fitaka le zavatra tenen'le mpamitaka zay miprovo fa Jesosy tsy mpamitaka Jesosy olo marina fa nosorana ho mpamitaka nampangaina ho mpamitaka fa mampikiropaka ny olona voafitaka ozy izy zareo tsaronay fa impamitaka iny fony mbola velona dia nanao hoe raha afaka tenona dia hitsangana koa se ambenana mafy mifasana mahandra-pahatonga ny andro fahatelo fandrao avy mpianana ka mangalatra azy dia laza amin'ny olona hoe fanatsangana tamin'ny maty izy ka dia ho ratsy ny fitaka farany noho ny voalohany ary ho mpilampy taminy makampiambina ka mandehana ary ataovy mafy araka izay hainareo ny fiambenana ary no lasa izy dia nalatsa ny mpiambina hiambina mafy mifasana rehefa nasiany tombo-kase ny vato. Voasakan'ny mpiambina ve lavana ny tenin'Andriamanitra? Ny tenin'Andriamanitra tena nilaza mazava fa hitsangana Jesosy. Jesosy hitsangana tena ny teny tampiandra fa hitsangana. Za teny aminao androany na inona fiambenana ataon'ny devoly amin'ny fiainantsika. Ny zavatra tsy maintsy mitranga ao aorianan'ny Paska ary miarabantsika rehetrarehetra izay nitandrina ny Paska fa zavatra ray tsy azo hidivirana rehefa tonga ny Paska ao aorianan'ny Paska dia ny fitsanganan'i Jesosy tena tsy azo ialana. Ary na hiambina ny fasana ary izao tontolo izao na ny miaramila rehetra maneran-tany ny devoly aza hiambina ny fasana io dia mbola fahefana tsy hazavaina koa zany. Mbola fahefana zany hoe dia ho tantarain'i Jesosy teo amin'ny loha zay ahoana fahefana nananao dia anazava lava be zao zany nampiambina firy ataonareo eo tsy possible ao izy Jesosy. Za tsy maintsy mitsangana izy amin'ny manam-pahefana zany na ny fatiny aza atahora na ny fatiny aza tedavindreo embenana mba tsy hitsangana fa voasakana be tsy voasakana tsy voasakana mampahelanao androany mety nisy zavatra natrehanao talohan'ity Paska ity mety nisy zavatra tena tsy mety resinao talohan'ity Paska ity hiara hitsangana amin'ny Jesosy eo am-pasaka ary tsy azo ambenana tsy azo sakanana tsy aisakanana tsy azo ambenana tsy azo atao ninninina na mbola miaramila ny devoly eraky izao tontolo izao ty ary eto amintsika teo nafinaritra androany mafinaritra be androany satria tao amin'ny fotoana tsy napozina tsy niomana ny anao délivrance tsika teto androany rehefa tao anatiny fotoam-bavaka tao dia rehefa manatrika Andriamanitra dia mikorotana ny fanjakany Losifera tsotro izao fotsiny dia nahavariana fa nisy olona délivre ho azy. Halleloia. Atao hoe tehaka ho azy Jesosy. Tao anaty fotoam-bavaka zao nisy olona tonga dia délivre ho azy. Halleloia. Satria maninona tsy aisakanana zany tsy aisakanana ozy izy ndray aman-dreny mizazo izy efa maly iozy izy nandeha nanaraka ny fotsina izy koa ny andeha dia araka ny teoko aminareo isanandro ozy foana mantsy tsy kisenasena ny atongavanao eto ianao mieritreritra hoe manaraka olona io olo io nataon'Andriamanitra tonga melomba mba ahafahanao mandeha fa tsy kisendrasendra nizany izy tonga eto izy androany tsy misy kisendrasendra ny atongavanao eto vita programa zao raha alain zao tonga teto. Halleloia. Izy nieritreritra ve raha alain dia nareo tsy fafantatra tantara nieritreretra ato amin'ny groupe fa manana tantara nge zareo dia rehefa mihaino tantara ianao ohatra hoe raha alain ma tsy nitako eto dia mieritreritra ve ianao fa raha alain lasa mpanompon'Andriamanitra hitory teny dia anao vavaka fanomboana dia tena anisan'ny olona mafana fo
manao asana diakona any Madagasikara, asany Marta nge nataony io rahalahy io e. Dia nareo hoe dia mino e rahalahy io ohatra tokony tonga hivavaka eto. Fa tsy ohatry hoe any amin'ny salle de kung fu any amin'ny no kung fu mantsy rahalahy kung fu dia kickboxing dia ohatr'izay. Fa mila mpanao kickboxing Jesosy mahato an'ireny Jesosy. Amen. Fa tena teneniko anareo tsy azo ny sakanana zany. Fatongavandreo kisanina teto tsy azo ny sakanana. Raha vavy kisanina kely zanakirana vavy eny manamponga ambesananay zany. Tsy azo ny sakanana teto. Tiatsika Jesosy ry avy. Mpanjakatsika io tsy mampatahotra miaraka amin'io. Ohatry mody voasambotra kely io ohatry mody voasambotra kely io rehefa Getsemane Andrany tsy tokony akivy atsika miaraka amin'Andriamanitra misy fotoana ohatry mody voasambotra kely zany. Ohatry mandalo aty eto ambavaka fa tena misy zavatra ohatr'izao. Lalam-piainana zany. Fa za miteny fa na tsy nentina ambavaka ary ianao io lalam-piainana koa ny atafavoahanao tamin'iny ady. Tena marina zany teko zany. Nareo nge mora mikropaka eto ambavaka pasitera zao. Fa ho teneniko anareo misy fotoana nareo tsy entina ambavaka. Miandro fotsiny antsika tompo mpanomponao. Na zany misy fotoana za manao tombavaka ohatrany le hoe misy fotoana le to rasana vavitsika eto anaty problème be tampoka. Za metsy anatin'ny journée anatina amperinasa. Tena eto ambavaka fa tena efa io mitsy le zavatra zany. Zao fotsiny teneniko Jesosy mpanomponao io. Tena ilaina ve tsy maintsy entina ambavaka io olo io fa tafavoaka amin'io. Nareo tena resy lahatra tsy maintsy entina ambavaka mitsy idongina amin'Andriamanitra nareo vao vainy. Miditra amin'ny fahamatorana ara-panatsika. Amen. Alleluia. Miaina ny fitondrana ambavaka manomboka eto zany. Satria maninona? Tsotra fotsiny. Na hosakanana ary na ina na miaramila ny devolina. Ny ray apahatelon'ny tao an-danitra lidina teto aro hifototra amintsika eto fotsiny. Tapaka ve zao mifandarantsika maly alina tontolo. Ato mifiritsika zao teto tapaka hoe efa tsy ny sitrapony devoly tapaka efatra amin'ny oviana io. Zay zao tamintsika nanao fivadikanana dia nisy zatra nitranga tato an-tranonay. Lasa misy hoe vao mitombotombo misy zavatra manina misy zavatra mandeha dia tapaka ny courant eto aty ambany fotsiny. Misaraka zany ny anay ny alimentation an-tranonay ity any ambony azonareo ohatry hoe courant hafa mihitsy dia reto ambany nefa ny mitondra an'ity fandarana ity atao ambany daholo ny écran rehetrarehetra ny wifi ny zavatra tsy atoan'ny ordinateur rehetrarehetra reo prise atao ambany daholo dia tamin'ireny fivadikana ireny tapaka ny fandarana satria tapaka daholo ny lasa misaraka tapaka anankiroa ny fandarana ny courant dia tonga avany le électricien des zonta misy zavatra tafiditra anatin'ny ambany ohatry hoe raha fitantarany raha vaina mihitsy mety trano dia misy fil anankiray ony tediavina fa any ananina any ambany trano io misy fil ray dia aiza ary zay fil ray zay Jesosy ianao mahita zay aiza ny entany ezetra fil ray any vita rehefa fivadikanina io ina zao mandeha zao chauffage rehetrarehetra reo reny jiro nampiasa iny projecteur tsika hatramin'ny alina ino nampiasa bluetooth nahita courant tapaka ve nareo nandreny mandeha satria maninona satria voafetra ho an'ny devoly. Ary manakana io ny andro voalohany ny andro faharoa ny ambona tetonge mpiambina ka le mpiambina ny ambona nge satria mbola tsy tsangana Jesosy natonga an'ilay hoe mahay miambina izy tsy sinana mpiambina raha mbola tsy amin'ny fotoana fa andro fahatelo fa mba jereo zavatra nitranga tamin'ny andro fahatelo ozy ny ten'Andriamanitra hoe takany faty natahotra be le mpiambina mahery nge zany fa tsy mpiambina kanosy Ty Joël Sirianina nge le mpiambina tena olona tena misy mantsy mpiambina hoe Joël ty Joël teo fa tonga dia ribary mihitsy na rehetra zany faly raha ohatr' zany faly raha hery tonga tojo ty Joël tamin'izany fa tena tonga takany faty satria maninona tonga le fotoana ny fiainantsika reto azakivy raha misy fotoana mandalo zavatra zany Jesosy azangery havana tena Jesosy nanaiky mba hatanterahana zany rehetrarehetra zany fa Jesosy tsy voasambotriny izany raha tena Jesosy samborina ry havana ozy Jesosy teo ambony azo izany nareo izy dia metra fa raha tsy andefa anjery firy legiona Andriamanitra nafaka na eto dia tsy ho afaka ve zany ka marina nge zany
mety Jehova ve tena niteny hoe ohatra mampalela fa tonga de zao ngamba tonga de iny azo fizariny miala moramora mifamoramora le fantsika nanonitra moramora ny olatra sy ny anina tonga de mety nisy tsy fantatra so zay nanarona andreo miaramila to de latsaka mivalatra tsy fantatra tonga de niakatra Jesosy tonga de any an-tany vitan'Andriamanitra fa raha vao zay nataon'Andriamanitra de tsy voavonjy Jesosy igny mila mato atsika Jesosy mila mato atsika ary vao vita fotsiny zay ndonge tsika jery zao aloha zavatra anankiray ingeza be koa melohan'ny dialogue tsika manaraka ny anina nisy zavatra ingeza be nitranga zany tamin'io fotoana io rehefa voasambotra Jesosy dia anisan'ny tantara anankiray nanamarika an'izany ny fitsoahan'ny mpianatra ny tsoka ny mpianatra nandositra daholy ny mpianatra rehetrarehetra misy anankiray seka nijoro Alleluia tonga de fantatrerika nisy any marika toko 700 Alleluia nisy anankiray ka ny resista ihany marika toko 400 andininy 50 de samy nandao azy izy rehetra ka nandositra ary Petera mihitsy nitombotra akatoka voalohany le zaho nandao hatramin'ny haiko aza tsy na andao anao azy zao rehetra zao fa tetiteny reo ary mbola resiko izy raha andao anao Alleluia za rery ve tsy andao izy ary samy nandao azy izy rehetra ka nandositra fa ty nisy anankiray mba seky songona Petera andininy fa 1 ary nisy zatovo anankiray nanaraka azy zany tsy miala amin'ny Jesosy zany aho hitanareo trano andao ary ianao tonga de samboriny olona anisy anankiray ozy izy nanaraka azy ka lamba ariry madinidinika fotsiny ihany no notafiny ohatra ny débardeur fotsiny zany nanao anaraka an Jesosy raha za manao débardeur zany ke dikany hoe akanjo manifinify kely mety le akanjo débardeur kely aminy inona nefa raha voasaringotry olona ny débardeur ary no samboriny olona izy teo andiny faharoa tena averany teo amin'ny lamba ny ariry madinika de nandositra ny tanjaka izy mba manaova manteau ihany de am'izay mba manteau ny afaka de mbola anatiny lobaka zany raha misy manany de ty gilet ty lasa mbola mbamitsako fa izy inona nefa rany tanjaka afaba ny olona mba niala tsy moramora Petera ny akanjo niala teo zao zany le izy hoe aza miseho anina fa rehefa tokony hitsoka ndana lokotsoky Alleluia izy masy ny olona efa nitsoka fa izy zany tsy mitsoka zany Petera nanao vato zany tsy ihany fa nitsoka ny ala avy eo kefa voasoratra le izy rehefa voasoratra dao anake sitrapon'Andriamanitra rehefa mitsoka ndreny dao hitsoka inona ary ny azo atao fa izy le kijoro mampalahelo izy mba zay kijoro fa niala ny tanjaka zany niala fa fambaraka ny alany teo Alleluia de anomboka teo am'izay moa ny tantaran'i Jesosy de zao nitsoka ny mpianatra de tratry Jesosy de teo am'izay Jesosy navezivezy nitsarain'ny Sinedriona de nentina tany amin'ny lay atao hoe Kaiafa vezivezy teo amin'ny Pilato Kaiafa Heroda afanganako mantsy le toriteny vezivezy zany Jesosy niakamidina ohatran'le kambe zay iakamidina amin'any izy volaza le miakamidina samy toritory any olo io fa iakamidina amin'ny Jesosy tena niakamidina Kaiafa de i Pilato de aveo Heroda de naveriny Heroda tany amin'ny Pilato niakamidina tao anatin'izay koa Petera le naninona le nandany Jesosy telo raha mbola tsy naneny kory ny akoho Alleluia de nentina teo amin'ny Pilato am'izay Jesosy rehefa nentina teo amin'ny Pilato Jesosy de nitsaraina de rehefa nitsaraina moa Jesosy de hita fa meloka izy ozy ny hoe tsy ilana vavolombelona tsony izy misy efa niteny fa mpanjaka an'Jesosy zay ma tsy niandrasan'ny olona hoe izy miteny izy mpanjaka an'i Jesosy de hoe blasphemie ka zay manao blasphemie hony de hoe lohana ka Jesosy rehefa niteny hoe zahako mpanjaka an'i Jesosy de hoe zay le blasphemie fandao izy hoe lohana de Pilato moa hitatsika fa tsy nanaiky Pilato ny vadin'ny Pilato de isan'ny mpianatra Jesosy tany ambadimbadika raha tsy fantatrareo ary ny vadin'ny Pilato de nino fa tena mpanjaka an'i Jesosy ary salasala be mihitsy ny Pilato andeha anameloka an'Jesosy ary nasiany fialananenina satria i Pilato ndray zany nitsingilaila sady teanao sitrapon'Andriamanitra matahotra an'le Andriamanitra ny Israely any izy no matahotra ny lehibe sy matahotra ny vahoaka
ny poste prosy izy mba gouverneur dia ho atakaloko an'izany toy izy Pilaty farafaratsiny aloha aloha mba sady mahazo sitraka amin'Andriamanitra mety sitraka amin'io ndao avoaka izany tena jolay iringiriny indrindra ao izay tena hitretina fa tsy ho afaka tsy tian'ny olona mihitsy dia hoe Barabasy dia rehefa tonga ny fotoana rehefa andro Paska ohatr'izao dia misy mamotsitra voaheloka ny fanjakana Romanina. Ny fanjakana Romanina olona anankiray ao anatin'ny voafonja be dia be no avotsitra fa ny an'Andriamanitra rehefa Paska ohatr'izao ny zanaboriky sy ny zanak'ondry rehetra avotsitra daholo. Dia mahatonga an'ny tena hoe aza migagy nareo na tonga ny fotoanantsika tsika dia tarihan'ny fanahin'Andriamanitra ny fitombavana misy délivrance ho azy tapeo ko mania satria manino satria tia hanapaka Andriamanitra mamazana boriky dia Jehovah ny ary mataitra antsika amin'ireny fotoana mihitsy zao dia tamin'izareo eny an-tsena ve ny zaza iny vao délivrer anaty fitombavaka mihitsy. Alleluia. Dia natao teo amin'izay i Barabasy Jesosy izy antinareo avoakatsika Jesosy ilay avy any Nazareta ve sa i Barabasy dia ozy ny hoe Barabasy efa nijerentsika izay teny zay Barabasy ozy izy ny olona avoay fantatry Jesosy raha teo fa Barabasy tsy maintsy avoaka dia voaheloka Jesosy nikapohana intsivy amin'ny telopolo izy aloha nikapohana mafy dia mafy nomena ny sazy farak'izay enjana ary nikapohana tamin'ny karavasy misy vy intsivy amin'ny telopolo manampahatonga ny lamosiny tena rotodrotika fa zany mbola tsy ampy mbola voan'ny fanasanana ny aretintsika fotsiny iny natao tamin'i Jesosy iny ianareo rehetra izay marary nisaoran'i Jesosy nanaiko nikapohana intsivy amin'ny telopolo mbola tsy iny le famonjena iny ny olona sitrana amin'ny aretina tsy voatery tonga any an-danitra fa mitandreminareo izay narary taloha ka sitrana ny ovafo dia etreritra fa ampy izay ny dingana nataon'i Jesosy tamin'ny fanavotana antsika rapana nalefa ny nandeha paretapy mihitsy ianao miakatra any an-danitra tsy ianao marary io izany tsy toy Jesosy aloha za kapohany intsivy amin'ny telopolo ny diakapoka ozy izy ny tenin'Andriamanitra diakapoka intsivy amin'ny telopolo taminy nanana sitranana ny aretintsika mitondra ny aretintsika tokoa izy fa tsy ampy izany nentina niakatra teny Golgota Jesosy. Androany amin'izao fotoana iainantsika ohatr'izao nangina ny mpianatra misaona matitoko fa 7 amby roapolo le 2 amby roapolo vakitsika teo matitoko fa 7 amby roapolo 2 fa 2 amby enipolo azo tsy zakory maizina be le amina teo tsy mahita tsara iny efa vakiko teo ka le nasiana fiambenana ny efa vakitsika teo iny mialatsiny efa vakitsika teo iny nambenana ny fasana satria efa natahotra ny olona fa hitsangana Jesosy rehefa tonga aloha ny fotoana dia mbola nisy événement ngeza be ezaka mijery an'ilay verset satria mbola nisy an'ilay efa maty Jesosy mijery an'ilay verset tena misy événement ngeza be ihany koa any amin'ny Matthieu 27:46 tao anatiny tao ihany Matthieu 27:46 dia nialan'ny ainy Jesosy. Alleluia.
tsorosahantsika tsony ny fanaovana tsinitsina ny Jesosy teo ambony hazo fijaliana na dia indray tamin'ireo jolary mbola nanam-potoana naniratsy ranan'i Jesosy ihany tatokontsika dia andingana ny amin'ilay 5:5 ary tamin'ny ora fahenina ka hatramin'ny ora fahasivy dia maizina ny tany rehetra naverin'Andriamanitra ho andro anankiray tao anatin'ny iray andro zany lasa nisy andro anankiroa satria ny andro anankiray rehefa manomboka amin'ny alina farana maraina andro anankiray izy zay mba hatateraka ny hoe 3 andro dia bebe olona manontany tena hoe manena ary ny zoma maty dia nitsangana lady dia hoe 3 andro ka tamin'ny zoma io zao ny zavatra nitranga hatramin'ny ora fahenina hatramin'ny ora fahasivy dia maizina ny tany rehetra tonga alina zany ny andro isika dia mino fa Jesosy maty zoma dia nitsangana lady fa tsy hoe larobi fa nataon'Andriamanitra maizina ny andro mba hivadian'ny andro anankiray vaovao tao anatin'ny ray andro zany lasa nisy 2 andro tamin'ity andro ity azonareo tsara izy satria navadik'Andriamanitra lasa alina ny andro nanomboka tamin'ny ora fahenina ka hatramin'ny ora fahasivy dia maizina ny tany rehetra ary no tokony tamin'ny ora fahasivy dia niazo tamin'ny feo mahery Jesosy ka nanao hoe Eli lama sabakitany zany hoe Andriamanitra nahoana ny tema foy ahy ary ny sasany tamin'izay nijanona teo raha nare zany dia nanao hoe miantso any Eli le io ary niaraka tamin'izay ny anankiray teo aminy dia niazakazaka nandray sponsy ary rehefa natsobo ny tao amin'ny vinaingitra zany dia notoizany tamin'ny volotara ka natonga ny hotsetsefiny Jesosy fa ny sasany kosa nanao hoe aka hoe zahantsika nao avy amonjy azy lina ty ary rehefa niantso tamin'ny feo mahery indray Jesosy dia nanolotra ny fanahy maty amin'izay ary Jesosy teo zany Jesosy maty ny segondra sy minitra nanaraka ny fampatesan'i Jesosy ny olona rehetra mantsy dia nieritreritra daholo tokoa araka ny teny Jesosy nahoana dia mafoy ahy ianao ny olona rehetra dia nieritreritra fanafon'Andriamanitra Jesosy ary na Jesosy ary teny an'izany hoe fanahoana ny afonao eto Andriamanitra mitazona be mihitsy izy hoe ho hitanao hoe afokanao satsofoko fa Andriamanitra tao anatin'izany nieritreritra antsika ireo raha ohatra tokoa moa zany ekena Jesosy raha eo nahoana dia mafoy ahy ianao dia ho raisin'Andriamanitra verin'Andriamanitra ny dia delivren'Andriamanitra hoe Jesosy teneniko anao fa tsy afaka resaka zany lanitra zany tsika aloha tonga dia andao hanota daholo andao zay afetifety ny fiaina impiry ho tanora fa tsy misy lanitra ho atenaitsika zany tsy misy an'izany fa mahatonga atsika aloha mba hena kely le volume misy volumena live-nareo any dia eny be ateza fa dia ozy izy Jesosy hoe raha eo nahoana dia nafoy ahy ianao ary ny olona rehetra koa ny teny hoe tena nafon'Andriamanitra na ozy izy jerentsika na hamonjy azy izy na tsy dia loata raha fokely amin'ity le tenin'Andriamanitra fa tsy dia hitako ary zao ny zavatra nitranga Mario amin'izay ny baibolinareo manomboka eto Matthieu 7:1-9 reto zany ny valin'ny teny hoe nafoy ahy ianao sa tsy nafoy ahy ary indro ny efitra lamba teo amin'ny tempoly dia tritra ny zara roa hatrany ambony ka hatrany ambany dia niororo ny tany ka nitresaka ny vatolampy ary nisokatra ny fasana ka maro ny fatin'ny olona masina zay efa nodimandry no natsanga ka nivoaka avy tao amin'ny fasana ireo taorina nitsanganan'i Jesosy dia nakao amin'ny tanàna masina ka niseho tamin'ny maro tonga zany dia nisy événement mbola tsy nitranga hatramin'izay mihitsy nitranga vao maty fotsiny Jesosy ny tena marin'Andriamanitra tena tianao hesika be dia be rehefa namalala ary Andriamanitra tianao hesika be dia be eo amin'ny fiainanao io fa misy sitrapony tiany ho tanteraka ary raha tsy tonga eo amin'ny point anankiray atanterana sitrapon'Andriamanitra tsy manaraka ny dingana rehetrarehetra tao aorinany zany hoe efa misy zavatra zany mifanotonao azonareo Andriamanitra rehefa te hetsika be mihitsy fa mbola tsy tonga eo amin'ilay tanjony inona ny tanjony Jesosy ho faty ohatran'ny hoe ohatra zao manome ohatra antsika zao za ohatra fotsiny be zao misy olona zao hoe mbola tsy manana taratasy aty andafy ohatra zany misy avantage be be fa miandro ao ambadika eo tsy haiko fiainareo any Allemagne sy rehetra fa eto France andresahako dia mbola tena misatra be misy olo le fiainana mbola be ny zavatra tsy misokatra fa tonga fotsiny mahazo
titre de séjour ianao mahazo taratasy eto andafy ianao tonga daholo amin'izay zavatra rehetrarehetra mahazo rehetrarehetra fa tsy marina zany. Ny fanjakana frantsay fa te hanao zavatra fa ianao mbola tsy en règle ianao dia mbola tsisy azo atao aminao fa ny azo atao aminao be dia be. Ampahiranareo izay mbola anatin'izany fotoana izany anatin'izany dingan'izany mbola tsy manana taratasy ampahiranareo eto ambavaka dia apetrao amin'i Jesosy dia reto aloha misy zavatra tokony heretana fa fampianaran'Andriamanitra daholo izany ary Andriamanitra tsy nisoa ihany no nampahitany an'i Davida fa ozy Davida tsaroko ny aty lavaka nataon'Andriamanitra tany anaty aty lavaka mihitsy kiraha ny Davida mba ho tsaroany Davida rehefa mpanjaka izy fa taiza moa ny angany. Alleloia. Ka eto zany le sitrapon'Andriamanitra misy zavatra be dehibe tian'Andriamanitra anehoana fa mihetsika izy fa tsy afaka mbola hanao an'izay izy raha mbola velona Jesosy. Vao maty amin'izay Jesosy ozy nareo eo tanysaiko aminareo zavatra ngezabe reo fa tsy vakiana fotsiny. Ary indro voalohany amin'izany ny efitra lamba tao amin'ny tempoly dia hitritra ny zara roa hatrany ambony hatrany ambany. Rehefa mamonjy baolina taloha izay taloha mamonjy baolina dia zao rehefa tsy manam-bola dia miandry an'ilay amin'ny roa maraina iny. Rehefa ilay amin'ny roa maraina iny fa leo be ilay videur ilay mpiamina dia avela miditra telo izay na tsy nandoha vola fa raha mbola amin'ny 9 alina ianao mbola bien complet ny vidinao. Izava izy nanao an'izany. Rehefa mijery baolina tao Mahamasina ilay vao manomboka iny mbola rehefa ilay any amin'ny deuxième mi-temps iny manomboka tampoka ho azy zany vavady dia miditra daholo mijery. Ity zavatra mitrango ity dia zao ao amin'ny tempoly dia misy lamba matevina be izay manasaraka ny efitra masina sy ny efitra masina indrindra ohatra antsika eto zany ohatra dia ohatra ny ety amin'ity misy ny alitary ity efitra masina indrindra dia ny aminareo efitra masina. Ny eto amin'ny efitra masina indrindra dia ny mpisorona be ny ao. Ary io efitra masina indrindra tsy azo nizanizy idirana fa tsy ny mpisorona be. Ary ny mpisorona be miditra ao dia mitondra ny fifonana sy ny mpanatitra sy ny sisa avy amin'ny olona ny ivelany dia miresaka amin'Andriamanitra, mihaona amin'Andriamanitra ao amin'ny efitra masina indrindra misy ny fiaran'ny fanekena. Rehefa hatramin'izay tsy nisy olona afaka niditra tao fa tsy maintsy misy mpanalalana foana. Misy mpanalalana foana. Jesosy mipanalalana antsika amin'Andriamanitra. Fa maninona no natratritra ny zara roa lamba amin'ny tempoly. Io ilay lamba manasaraka ny efitra masina sy ny efitra masina indrindra. Jesosy mpisorona be ka raha maty Jesosy sisy afaka eo amin'Andriamanitra intsony ve zany tsika? Tsia. Ny fahafatesan'i Jesosy milaza ny ainy Jesosy natolony hanokatra ny lalana, hanokatra ny varavarana eo amin'ny fiainan'ny olona rehetra ahafahan'ny olona mihaona amin'Andriamanitra. Manomboka teo zany dia zao nisokatra ny lalana. Nanomboka teo zany dia nisokatra. Nisy lalana misokatra ahafahan'ny olona rehetra amin'izay niza. Angeny tsy rahantsika an'izany hoe misy ohatra zao nareo hivavaka dia mila na misy nareo hiresaka amin'Andriamanitra vao afaka amin'ny tena hoe ty pasitera mba hitany ty fifonako ty mba hikofesy kely tsy misy an'izany ange. Maty Jesosy efa tsisy tsony zany taloha tena nisy mihitsy zany le mikonfesy io tena ara-baiboly tamin'izany andro zany ny mikonfesy satria maninona tsy misy olona zany hoe tonga dia izy mitondra ny ondry dia atao fanatitra ho an'ny ota dia izy zany mamono an'le ondry tsisy an'izany fa tsy maintsy nisy ny mpisorona be. Dia tsika zany tamin'izany andro zany dia mandeha mikonfesy mihitsy raha mbola teo indry lamba iny dia miteny avy ato ambany mpisoronao ahoana zange nanoty zany nanota inona nataonao anona sy anona mba teneno Jehovah Andriamanitra tsy hanao tsono ny rado azo zareo eny ary ao fa teneniko izy fa mbola mena sa tsy amerina tsony tsy amerina tsony no hoe ao fa teneniko izy dia ondry firy nentinao ao ray mety tsy ekely fa ondry firy nefa nentinao ondry ray sa fahotana be zany ve nataonao dia ondry ray za mifa tsy dia mamela zany Andriamanitra ampio ray momba tena marina ataovy ray sy tapany ary
mbola ny andiondritsika rehefa aveo raha alina tsisy mody a alleloia zany ange ny andro taloha tena zany mihitsy ny endriko miconfesy fa am'izao tsy mitombona tsony zany mialatsiny am'izay misy fiangonana misy miconfesy zany tsy possible tsony zany nga jesosy tsy maty ry avana fa nga ry avana tsy tritra le lambo ny fiangonana mbola misy an'zany mialatsiny dra rehetra mana ratsy tsy mahana ratsy tompo fa manazava ny sainy zay mino ah alleloia fa raha ohatra tsy mbola maty jesosy a mbola tsy ravy io mbola tsy tritra io lava io mindana aloha miconfesy afa mbola tsy manana accès amin'Andriamanitra tsika fa mifampatesan'i Jesosy nanokatra lalana ho atsika iny am'izay no elifantohatra izy rery am'izay tonga de mity ozy aninany amin'ny efitra masina indriny ka efa tsy otsony ange le lambe halleloia efa ndravainy Jesosy ange efa tritra ange le lambe halleloia de iny am'izay tsika maniny tonga de mity tsy ampisalasala any aza misalasala ndana miditsy aza miandro olo zany ndao tsy mba eto ambavaka hiditra mba ndao hiara hiditra ndana miditsy ianao nge ny andrasany de tritra ny lampo manomboka eo zany tsika manana accès direct amin'Andriamanitra idio ny varavaranao a alleloia ary indriny ny varavaranao de ndana mivavaka any amin'ny mangingina amin'Andriamanitra ao fa izao ny Andriamanitra ao izay ny henanao tao amin'ny mangingina hamany anao any amin'ny mangingina tritra le lampo zay aloha evenema zay moa zavatra ngeza be nseho voalohany ny zavatra ngeza be nseho faharoa alleloia ny orory ny tany inona mivokatry le orory tany ay nisy zavatra etsika zany niseho teo inona ny vokatry ny orory tany nitresaka ny vatolampy rehefa mitentsika mitresaka ny vatolampy de inona ny zavatra tsaronareo tao amin'ny baiboly tao tany amin'ny testamety taloha nisy inona rehefa nitresaka ny vatolampy nisy rano hitanareo rehefa maty Jesosy a ny fampatesan'i Jesosy a na natresaka an'le vatolampy tsy mila ny mosesy tsony tsika iresaka na hikaroka ny vatolampy fa rehefa maty Jesosy nitresaka ho an'ny olona rehetra ny vatolampy zany mahatonga atsika tsy reraka tsony alleloia alleloia zay tehaka ho an'i Jesosy mandreraka ngena fa ty fiainana ty fa tahevitra nge zao lalovantsika zao fa mahatonga atsika mbola falifaly sy miramira noatrin'io nitresaka le vatolampy ry avana misy fotoana mafy ny fiainana na mahatatatsika na tsy mahatata halleloia tahiny tompo foantsika tsy reraky zany tsika reraky ny ady ny olona fa tsika tsy reraky ny ady misy manontany mampionina slovlia koa isy nantany nefa zany ay anao to mitsikitsiky foana ka tsy mahata efa tresaka ny vatolampy ange mitsiky mivoaky lalandava ange le loha rano velole miboiboika ange ny loha rano velole gaga mihitsy ny devoly tsy mety miverindalana ry rozy mina tsy mety reraka tsy mety mahina ra-panary mampionina alleloia tsy mety alleloia satria manino miboiboika le loha rano tresaka ny vatolampy alleloia tany ny mahazava-dehibe mipasika to hoe amin'ny anaran'i Jesosy mitresaka indray ny vatolampy androany rava ny lamba sady aorina ty pasika eo sady amina fifandraisana amin'Andriamanitra no tsy maina ara-panaza antsony alleloia amen tsy somaina ara-panaza antsony mitsoka ny rivotra mamay eny amin'ny tany efitra tonga de mangetaheta fotsiny tsodrano misy olona ary manofinofo misy mahita rano sary mitarendrano mirazy efa vony saina efa mieritreritra rano de manofo mahita rano izy ohatry atsika le nona be de manofo mahita gâteau ao zao misy gâteau be any alleloia io ny gâteau be tokony ampisehoana sarika ankalaza anniversaire tsika rehefa ary misy sarina iny izy zany andao no toy za kely aloha ny gâteau inana gâteau tsika rehefa fety mamy a hitivity patany efa misazy misotro alleluia sady mba misotro rano kely ny porteny sotro rano kely pastera io arany io a io ny gâteau be mihitsy a tokony avadika kely joyeux anniversaire Anthony halleluia Antonio Anthony io ny gâteau be io a anniversaire ny Anthony de aka ho an'i Jesosy tsika ho any alleluia tsika n'Andriamanitra halleluia mangataka alleluia misaotra ny lolona totsika alleluia tady misotro rano kely tsika ao anatin'izany alleluia tsy kivo atsika zavatra rongeza be mihitsy no raisitsika amin'izao pasika zao fandray amin'Andriamanitra
migoka le loha rano velona isan'andro. Aleloia. Dia vity zay misokatra amin'izay mifasana. Maro ny fatin'ny olona masina izay nodimandry no nitatsangana dia nivoaka avy tao amin'ny fasana. Ny fiainantsika io matetika misy fahafatesana zay. Misy fotoana zao maty ny araboly. Sahoana izy nareo? Misy fotoana tena maty ny araboly. Bloky tena hitanao mihitsy tena izy ary zay voly zay. Dia ozy le voly eto ny ada tsy hitany dia mandalo aminao izy. Fa tsy hitany ianao. Maty ny araboly. Beta ve zavatra kotehan zavatra mety maty eo amin'ny fiainantsika. Fahaoriana ny Pasika nisokatra ny fasana. Raha mitsodrana antsika rehetrarehetra izay tonga eto androany. Misy fasana isokatra androany. Ianao mbola velona, misy zavatra kote amin'ny fiainanao mety fahasalamana zany, mety ara-pitiavana zany, mety ara-boly zany, mety ara-pahasoava zany, mety tena maty tanteraka mihitsy fahita-poti anao dia na mijery anao ary mahakirikirina ny olona. Ianao tsy manao an'iny zao mba miaraba ny olona ianao ampiasana fa nainao miaraba dia mahasorena ny olona. Iny indray miarabaraba. Tsy miaraba indray ianao miavonavina. Mitsikitsika ianao, nga iny adaladala, milongolongo ianao, misy devoly. Miteniten'Andriamanitra ianao sekta. Mitendratsy ianao devoly ianao tsy tendratsy. Misokatra ny fasana. Halleluia. Misokatra ny fasana, mitsangana daholo. Halleluia. Mivoaka amin'ity Pasika ity zao zavatra mba fanamitsika ravana. Zao rehefa mba mibavaka nitondra mibavaka n'ity Pasika ity nitondra mibavaka antsika rehetrarehetra dia zao tenenike Jesosy zay miditra amin'ity Pasika ity ka manan-javatra ratsy eo amin'ny fiainany. Nitsojako aminao rehetra zay tonga ato fotsiny dia zay niditra tato amin'ity tokantranona ity androany zay rehetra nentinareo niditra tato ka zavatra ratsy tsy entinareo mivoaka. Tsy ato ny anarianareo azany tsy ato zany dia zay daholo manana izy fa tena ato ny anesoran'i Jesosy azy zay. Tsisy mitona zava-mavesatra miala eto zany tsononareo minoany zany. Tovy amainy nare. Alleluia. Satria tsangana daholo tena hitsangana isokatra ho amin'ny fasana. Alleluia. Dia avy eo moa zany tonga ny tsy maintsy miditra amin'izay ny aoriana fahafatesana moa dia tsy maintsy alevina. Dia nalevina Jesosy ny ao amin'ny Matitoko 7:20 ao ny nandeverana an' Jesosy. Dia nalevina tao anaty fasana vaovao Jesosy. Nalevina tao anaty fasana vaovao Jesosy izy rery ny tao. Satria mety misy faty alina tao raha misy faty hafa koa. Jesosy nitsangana dia ahoana ny aminay? Jesosy no mila mitsangana amin'ny andro fahatelo. Alleluia. Tsy nasiana niaraka tamin'ny mihitsy tao amin'ny Lazarosy rehefa tsy fidiny. Faty ngeravana niaraka tamin'ny Lazarosy tao Ry Lazarosy! Fa manina raha mba zay tsy isanaran'olona misy olona hafa misy Bernard tao, misy Rodin tao. Iza hono itsony teo? Lazarosy fa tsy Rodin fa Rodin Matoriano zay faty sasany. Iny ngeravana ny faty rehetra ngena hitanao mahatonga Jesosy ny teny Ry Lazarosy mivoa. Satria Jesosy rehefa miteny ny faty rehetra eran-tany maheno ny feony daholo. Fahefana. Aitsika zay rehefa teneniko anareo foana hoe azony Jesosy azavaina hoe zany fahefana. Fa tsy maintsy mipresize ny Lazarosy fa raha adiron'i Jesosy ny teny an Lazarosy faty firy indray nitsangana vokavanitra. Azonareo fa programa ny Lazarosy aloha tamin'iny tsy maintsy nitenenina mihitsy hoe Ry Lazarosy anjaranao aloha androany. Ry Eli anjaranao aloha androany. Alleluia. Ry Lina voa tsy hoe voaka amin'le tranon'le voroka fa tsangana. Alleluia. Dia lasa Lina gantsika visakafo fa izy Lina efa dia voa dia lasa. Alleluia. Zany fahefana zany tsy ahazavaina. Dia maty Jesosy. Dia Jesosy naleva. Fa zao ny zavatra nafinaritra ravana. Ty aloha misy zavatra resika diniko. Hitanareo ilay olona rehetrarehetra ny teny hoe izy zanak'Andriamanitra tokoa elahy dia ohatr' izao. Vao maty Jesosy tonga ny sininy rehetrarehetra, tonga ny famantarana rehetra. Ao amin'ilay Matitoko 7:20 teo 4:20 le kapiteny le sefo indrindra teo mihitsy ary ny kapiteny sy ny fehany izay niambina an' Jesosy raha nahita ny horohorontany mba amin'ny zavatra nitranga teo dia raiky tahotra indrindra ka hoe marina tokoa
fa zanak'Andriamanitra io lehilahy io. Aoriana amin'ny Pasika isy olona hiteny tena marina tokoa fa hatramin'izay mantsy izy ohatry lanja-baiboly io mba mivavaka. Aoriana amin'ny Pasika isy hiteny tena mivavaka tokoa ianao rangahy. Haleloia. Hatramin'izay anao miteniteny Jesosy kely miravidy rano eny Jesosy ilay mivavaka ngambany. Fa arahana famantarana. Arahana famantarana ho ato avy amainina. Tonga dia izay ny kapiteny lehibe gradiny io tena marina tokoa fa zanak'Andriamanitra. Takizay. Haleloia. Takizay. Takizay tsy nanao an'iny. Benina nenina. Inona na tonga ny olana nenina? Le famantarana amin'izay. Le nanehoan'Andriamanitra fa tena zanany. Le nanehoan'Andriamanitra ka ohatry nisy ny tao am-pon'Andriamanitra indray zany mitraka tany amin'ny vatolampy. Azonareo? Dia tianao zavatra be zany ianao fa izany no ataonao. Le kapiteny ve no vonoan'Andriamanitra? Tany amin'ny vatolampy mitotona ny herin'Andriamanitra tao dia tresaka. Raha olona ny tetona an'iny na i kapiteny na i Pilato. Voalaza ny ovatsofina taty ariana ngeravana fa Pilato ngeravana tonga taty a Fransa taty. Nandalo taty a Fransa taty Pilato. Tao aoriana nampatesan'i Jesosy Pilato izay tena farak'izay sarotiny tamin'ny toerana hoe sao de voaroka. Tonga dia lasa affecté vezivezy dia nefa rahan'i Pilato namony tena. Namony tena Pilato. Hitanao fa nameloana an'i Jesosy tsy eo eo ianao dia maninona. Ny olona manenjika an'i Jesosy reny rehefa maniratsira an'i Jesosy reny dia gaga nareo tao tsy maninona ary tao dia mba azo atao ary maniratsira an'i Jesosy fa reny ry izy reny tsy teny anaran'olona reny amin'ny Facebook maniratsira an'i Jesosy reny mbola tsy tokony fotsiny ny fotoana. Fa Pilato nge mbola 10 taona taty ariana namony teny 15 taona taoriana nampatesan'i Jesosy namony tena noho n'inona no ny atitaina sy ny atim-panahy satria tsy voatazona ny toerany dia navenjivenjin'ny fanjakana Romanina voadaky tsy dia voatendry tsy dia irahana ry dia kivy Pilato. Ny faniratsirana an'Andriamanitra androany mbola afaka 15 taona vao afaka mitranga aminao azafady hoe tsy nanina akory le Jesosy kay no natsiratsiraina ary fa Jesosy foana io même dans le tombeau. Alléluia. Jésus est Seigneur. Tsy azo atao ninina meo voninahitra izy vita amin'izay tapitra rehetra izay mamaraparana ny seminaire tsika dia le vaovao mafaly Matio tonga eo amin'ny fahaenina ambin'ny folo ny volana Nisana tsika hoe tahaka ny hoe rapitso zany fa avancé-tsika androany mbola izy satria rapitso anareo efa eny an-dalana daholo ny sasany ary androany alina hoy dia isody fa tsy hanao masikita. Io manontany daholo ny hoe hijana ve nareo dia miankina aminazy na hijana dia mety odonitry felana rakota fa rapitso ataontsika rapitso zany zao ty zavatra mitranga amin'ity Matio varam-boapolo. Andao ary mba hisotro rano kely dia menan'ny Jonathan ny micro mba mamaky teny Matio varam-boapolo Jonathan azafadridrindra manaiky mavesatra anao azafadridrindra. Matio 20 andininy voalohany hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny fafito aloha dia rehefa avy eo mbola tohizana rehefa avy eo Jonathan azafady. Amin'ny anaran'i Jesosy vakentsika ny tenin'Andriamanitra ny sora-maritra dia manao ny tsarianan'i Jesosy tamin'ny maty sy ny sehony tamin'ny mpianana. Ary tamin'ny amin'ny sabata raha vao mazava ratsy ny andro voalohany amin'ny herinandro dia avy izany fasana Mary Magdalena sy ilay Maria anankiray. Ary indro misororo tany mafy fa nisy anjelan'ny tompony midina avy tany an-danitra dia nankeo ka nigodiny ny vato dia nipetraka teo amboniny ary ny fijery azy dia tahaka ny henatra ary ny fitafiany fotsy tahaka ny oram-panala ary mipiambina ny vatom-pono ny fatahorana azy ka tonga tahaka amin'ny maty. Ary ny anjelana malaka nilaza tamin'ny vehivavy hoe aza matahotra nareo fa fantatro fa Jesosy izay efa noamboana tamin'ny azy fijaliana no tadiavinareo. Tsy ato izy efa nitsangana araka n'izay lazainy afy ka jereo fa taony nandriny tompo ary mandehana fangana ka lazao amin'ny mpianana fa efa nitsangana tamin'ny maty izy. Ary indro mialoha anareo any Galilea izy any no ahitanareo azy indro efa nilaza taminareo ao.
Alleluia, makasitraka na feo an'i Jonathan rehefa vatolampony tresaka koa. Alleluia. Ale ohatry rehefa taoriana amin'ny Pasika efa tresaka koa ny feo an'i Jonathan. Kasosoka tsara. Alleluia. Zay ny zavatra nolazain'ny tenin'Andriamanitra. Misaotra Jonathan, makasitraka. Andriamanitra ao amin'ny teny amin'ny horohorontany. Inona indray ny zavatra nitranga teto? Tonga ny mazava ratsy ny andro voalohany amin'ny herinandro. Ny andro voalohany amin'ny herinandro ao mahatonga ny andro androany hoe andro farany amin'ny herinandro, andro sabata. Dia satria androany no farany andro fitsarana, andro fafito. Dia rapitso ny andro voalohany amin'ny herinandro. Zany hoe rapitso alahady zany raha ny tena marina zany rapitso manomboka ny herinandrotsika. Raha alina moa zany. Fa vao nazava ratsy ny andro na amin'ny andro voalohany amin'ny herinandro dia avy izany fasana Maria Magdalena sy ilay Maria anankiray. Ary iny nisy horohorontany mafy fa nisy anjelin'ny tompo nidina avy any an-danitra ka nakeo ary nanakodiany vato. Jerenareo tsara ny zavatra nitranga. Jesosy nivoaka vaopasina tsy nira nanakodiany vato, dia vato teo ihany. Jesosy efa tsy tao tsony anjely nanakodiany vato. Zany hoe zao sasapoana zany ny Pilato naniraka mpiambina hiambina an'ilay vato. Na natao vato matevina be sy mavesatra be, Jesosy tsy mivoaka avy amin'ny varavarana io efa nitsangana. Zay le eto nisy anjelin'ny tompo nidina avy tany an-danitra akeo aminy ka nanakodiany vato dia nipetraka teo amboniny. Ary ny fijery azy dia tahaka ny elatra ary ny fitafiny fotsy tahaka ny oram-panala ary mpiambina ny vato-po noho ny fahatahorana azy ka tonga tahaka ny maty. Fa ny zavatra nitranga dia izao. Ary ny anjely namalika nanao tamin'ilay vao hoe fa aza matahotra anareo fantatro fa Jesosy izay efa nomboana tamin'ny hazo fijaliana ny tadiavinareo. Tsy ampy izy. Efa nitsangana araka izay nolazainy. Avy jereo mahita Jesosy maty ve nareo. Dia tsara baiboly mihitsy ary antikristy indreny olona rehetra mipiblie fa hita ny fatin'i Jesosy. Hita ho ny taolam-balon'i Jesosy. Hoe manohatra filazantsara daholo rehefa tsisy fatin'i Jesosy hita izany intsony. Fa tsy ao intsony Jesosy. Alleluia. Zany hoe Jesosy zany rehefa nitsangana tamin'ny andro fahatelo dia tena nitsangana. Ary Jesosy nitsangana avy eo tena tonga dia namakivaky vato. Dia amakivaky abakabaka. Tsy mila Jesosy zany rehefa hitsangana tsy mila manisaka vato zany koa. Hitanareo, rehefa manana problème amin'ny fiainantsika. Dia misy teny io ndray io problème anao io tsy mivay io raha tsy ilay zavatra sahala amin'izao. Misy an'izany io zany raha tsy le mpitsara mihitsy ny manome an'io didim-pitsarana io hoe ohatr'izao feo ianao vo afaka. Fa za mitenao rehefa Andriamanitra no afaka nona tsy avy amin'ny alalan'io mpitsara io ary. Ity tsy sitrany zany mihitsy io aretinao raha tsy mahita misy fanafody sarotra hita be. Fa za miteny anao fa rehefa Andriamanitra ny amoaka anao tsy voatery mivoaka avy amin'ny tsy voatery zany varavaram-pasana anakodiany zany vao mivoaka Jesosy. Ny nanakodiavana an'io mba ahitany mariva tsy atsony Jesosy. Alleluia. Zay sisa. Fa nivoahan'i Jesosy tao tamina fahefana mbola tsy hay hazavaina indray. Alleluia. Dia nitsangana Jesosy. Dia niala faingana teo izy dia izy tena Andriamanitra hoe avy ka jereo fa taony nandrin'ny tompo. Ary mandehana faingana ka lazao amin'ny mpianana hoe efa nitsangana izy tamin'ny maty izy ary indro mialohanareo ho an'ny Galilia. Ny dikan'ny teny hoe Galilia dia fihodinana. Fihodinana. Inona hoe? Fihodinana. Tournant. Zay ny dikan'ny hoe Galilia. Zay mihitsy. Ny zavatra teneniny dia ozy izy Jesosy na fa miandry anareo any Galilia izy. Jesosy tournant ngeza be teo amin'ny fiainana nonga teto Jesosy mivadika fanahy. Alleluia. Fihodinana. Ary ny tenenin' Jesosy manome rendez-vous mpianatra Jesosy mba hitonga amin'ny fihodinana. Aorianan'ny Pasika tournant ngeza be. Zany ngeravana mahatonga ny nanentana taminareo. Fa tena tournant ngeza be eo amin'ny fiainantsika ty Pasika ity. Zany hoe izy zavatra inona raha mitodika anana avaratra ianao hitodika ainatsio ihodina. Ihodina mitsombadika mivadika ny globo izy ny fomba fiteny. Alleluia. Misy aminareo zao nitodo-do andeha anakinaiky andeha ho any amin'ny fahampitehana mihitsy. Nitodo-do. Misy olona zao tamintsika teto nitodo-do efa andeha
hitsao hôpitaly ozy dokotera opéreny ianao pastera mba hitao mavaka apotra zao dia araka le teo kadre dia mbola mila entina mbavaka ihany ve manana finoana iny izy nijoro vavolombelona ma tsy ny azo le dokotera tsy ny opérena indray ary za mily fa tsy opérena zany tsony aoriana ny pasika fihodinana ozy jesosy miandry anareo any Galile izy zany hoe mba tongavako anareo mba efa nanovana ny pasika ozy Jesosy mba tiako hanovanareo koa maninona ny olona nandalo pasika impiry tsy mety miova tandremo tsisy nametoky atsika fa mbola anao pasika tsika amin'ny herintaona za dia miteny atsika an'izay foana mety tia pasika farany ataovy ampiovanao ataovy Galile ampiodina tanteraka amin'ny fiainanao am'izay tia pasika ty fa manome fotoananao any Jesosy niova lasa fanahy ianao tokony niova am'izay ara-panahy ivadika ara-panahy am'izay ianao mety ara-nofo be mihitsy anao talohan'ny ty pasy ty fozy izy Jesosy hoe manome fotoananao any Galile ndao hitsombadika am'izay ny fiainanao amen ho an'Andriamanitra ny voninahitra zay tehaka mafipitsika dia teo am'izay moa 9 niala faingana tamin'ny fasan'izy sady natahotra ny faly indrindra dia nakazaka ilaza tamin'ny mpianatra ary indro Jesosy fanena tamin'ny teo karana hoe finaritra tonga dia natona tamin'ny ka niazona ny tongony ka nikohaka teo anatrehary dia hoy Jesosy tamin'ny aza matahotra fa mandeha ka saovy makany Galile ny lalàko fa ny ahitany aoriana ny pasika zany tsy ahitany Jesosy tsika raha tsy miova halleloia so ianao mieritreritra hoe ny temponao sy ny tem-panahinao taloha amin'ny pasika ohatry ny hampahafiny ihany no mbola ivoahanao amin'ny pasika mety tsy ahitany Jesosy ianao mila mahita ny voninahitr'Andriamanitra sasy ianao nanomboka teo am'izay ozy nareo ny zavatra nitranga 9:20 zavatra ngeza be nitranga koa ty ampahirezako anareo tsy tokony akivy antsika amin'ny fitoriana tenin'Andriamanitra amaranako azy matitiko 9:20 ary noho nandeha izy ireo indreny ny mpiambina sasany nakany an-tanàna ka nilaza tamin'ny lohan'ny mpisorona ny zavatra rehetra izay voaniseho zany hoe tena le zavaniseho mihitsy ny tenen'ny mpisorona ary rehefa niangona izy mba milolona dia niara-nevitra ka namin'ny vola be ho any miaramila ka hoe lazao hoe ny mpianany tonga tamin'ny alina dia nangalatra azy lasendra matory zay ary raha misy milaza zany amin'ny gouvernoura izay ampanaiky azy ka anao izay tsy ampanina anareo zany natao hoe complot misy complot ngeza be mihitsy zany teto satria tonga dia hiara-iasa daholy amin'izay ny raha samangaika rehetrarehetra ifampiaro amin'ilay dia nareo aza malahelo tsy mety miparitaka zany ny filazantara ny fahamarinana tsy mety miparitaka tsy mety lasa be zany io fitoriana fahamarinana io satria nahoana matanjaka be mihitsy ny complotiste reo matanjaka satria misy mpisoronao misy olonao misy mpitondra fanjakanao mampiasa vola be en plus inona le tanjony ilaza fotsiny fa tsy nitsangana Jesosy eto zany misy fitoriana anankiroa miainga ny fitoriana voalohany izy le mpitory teny voalohany Maria sady natahotra ny faly indrindra vehivavy anankiroa andeha ilaza mpianatra ny tena zava-nisy fa nitsangana Jesosy izy amin'ny mpitory ny aingana faharoa le mpiambina izay tena nahita fa navily tamin'ny vola be hoe tena Andriamanitra hoe vola fitiavam-bola fototry ny ratsy misy fitoriteny anankiroa indray miainga amin'izay zany eo indray iteny izay tena zava-marina sy tena nisy ary tsisy tamin'ny vola mbola izy ary niantoka ny fireny Maria Magdalena iteny ampianatra tena nitsangana ny tompo mbola nisy mpianatra ary nge tena nareo fe adaly marina be zany tao anatin'ny mpianatra mbola nisy ny salasala hoe tena zala tsy mahita mihitsy izy Tomasy zany hoe tsy mino an'izany tsy mino an'i Maria zany Maria be mba hitory teny mpianatra ary tsy ireo amin'ny Maria nefa resy le mpiambina nitambazana vola be dia atosiky ny mpitondra fanjakana iteny hoe marina zany rehefa daholo ny ainao manjery tamin'ny raha amin'izao zany tena rehefa daholo ny ainao manjery tena mandeha mihitsy matraka azy ilaza hoe nalain'ny mpianatra ary miparitaka tonga dia pena ny frais d'avion ireo dia mitory any amin'ny sisy ary Maria izy mandeha amin'ny laka kely mipetera dia hitory izy le tena marina fa nitsangana Jesosy zany ty ampahirantsika androany io fahamarinana io
io fahamarina efa hatramin'izany no fidiana no takonana. Ny asa lehibe miandry antsika reavana dia ny asan'ny Maria. Ny fitoriteny Maria ilay tena nahita fa tena nitsangana ny tompo. Aleloia. Tena nahita ny masonay. Manana fahavalo akaikitsika. Dia ny mpiambina izay appuyen ny mpitondra fanjakana milaza manao hoe nalain'ny mpianatra ny fakiny. Tsisy Jesosy nitsangana zany, sisa zany Jesosy nandeha namboatra fitoerana ho anareo zany, sisa zany Jesosy tsy ameranareo kamboty zany, sisa zany fa maty iny, vitany amin'iny. Ny vaovao mafahalomeko anao androany dia zao, na dia vitsy aza miteny anao an'izany fa nahita ny masony. Anisan'izany ty fandarana andramokay izao ty, Maria kely, Magdalenina kely, mitoriteny kely, sady natao ohatra ny faly indrindra fa nitsangana ny tomponay ravana. Na inona reo na tsy nitsangana ny tomponay ka tena iainanay zany a. Tena tsy hitany masonay zany fa tena iainanay ety anatinay ary manambara daholo ny fiainana io fa tena nitsangana ny tomponay. Aleloia. Ary mampahiry antsika rehetrarehetra niza tsika eto amin'ny fandarana andramokay izao ihany. Araka ny tentsika maro fa ny fitsangana an Jesosy tamin'ny maty dia anisan'ny anankiray amin'ny fahamarinana ihany koa, fahamarinan'Andriamanitra. Tsy mora no mitory an'io. Fa azakivy Maria Magdalenina, azakivy Maria sasany a. Aleloia. Mety taratara voatonga. Ny olona nomena vola be. Ny olona nomena vola be. Manana pasitera namana mandeha mitory any ambanivohitra be mandeha bisikileta. Andeha hanokatra anao fitombavaka any ambanivohitra be andra reo tandrona sabaty dia miala any amin'ny toerana misy azy amin'ny telo maraina. Dia ny andalina mbola miady amin'ny mpamosavy mijanona kely dia mbola le hery tokony hitoriana teny mbola hitelivrena mpamosavy mifanena ny andalana ireny. Avy tampoka ny orana mangatsika be andeha an'iny hitory fahamarinana any amin'ny lavitra be any. Roviany zany vao tanteraka ravana ny fitoriana raha izany. Mila ela fa tsika tsikivy. Nareo aloha ny eto. Teneninay nareo nitsangana ny tomposika. Andao tsika hifaly. Na tsisy hifaly amin'izany ny olona zao amin'ny herin'ny androany akalaza, amin'ny herin'ny rapitso akalaza pasika dia ina moa atody ny zavatra malaza ho hitanao eo. Atsika androany ny malaza vatolampy mikesaka. Amin'ny heriny fa ny atsika androany ny malaza vatolampy mikesaka, lamba tritra, fahasoavan'Andriamanitra mirotsaka, mitsangana amin'ny maty tsika rehetrarehetra. Mitsangana amin'ny maty tsy fahafatesana rehetrarehetra hitatsika. Ilay tehaka mampetsika amin'Andriamanitra. Aleloia. Mivavaka tsika amin'izao fotoana izao amaraparana ny fotoantsika. Aleloia. Amaraparana ny fotoantsika dia hanao hira anankiray aloha tsika aoriana ity toriteny ity. Dia misy izy ny solotena mitondra manao vavaka androany aoriana ity ity dia hivavaka dia misy solotena ny groupe izay mare izay tonga aty aminay aty anatin'ny groupe 6 groupe 7 Aleloia. Hivavaka. Aleloia. Fandaloha asisika hira anankiray mampionona fanaraka amin'izany toriteny zany. Tsika rehetra samy hivavaka, samy hira amin'ny fifaliana dia hivavaka tsika aoriana izay dia hanao hira fiderana anankiroa amaranantsika amin'ny fotoana fa lavalava ihany izay fotoana niarahantsika teto izay. Aza mbola leo aloha nareo fa efa hifarana ny fotoanantsika. Tapitra aloha ny sabatatsika androany satria nanomboka aloha be koa tsika tsy nitsahatra tsisy fitsarana intsony fa tonga dia nitoy andaorintsika hanao hira anankiray dia ny zoom moa zany lancé nareo avy eo dia anaty zoom isika mbola hitoy ny fotoana izay iainantsika. Aleloia. Aleluia. Aleluia. Aleluia.
Haleluya. Jesus malala misotra sy miterana mankalaza ny anaranao zay. Misotra nanaiky mahavelan'Andriamanitra tambony azo fijaliana. Misotra Jesosy nanaiky mahavelan'Andriamanitra irery teo ambony azo fijaliana io. Tsy tonga Andriamanitra raha tsy maty ianao. Fa maty kosa ianao dia velona izay Jesosy. Riavana malala. Maty antoka Jesosy raha maty izy nefa ianao maty. Maty antoka Andriamanitra raha nafoy ny zanany latokana izy dia efa koa mbola foy ianao. Tsy mafoy ianao Andriamanitra. Tia hitanao any an-danitra Andriamanitra. Ary zaho miteny anao foana androany. Ekena fa etsitery ny lalana makany. Fa mampahery anao fa tena sitrapon'Andriamanitra ny andehananao any. Vabainao amin'izao fotoana izao dia tena ilay Jesosy mioery. Jesosy mioery fantatro fa tsy mora ny makany mahitanao. Fantatro fa tsy mora zany iaina mandrakizay. Fa teny tsotra ihany no teneninao amin'izao fotoana izao hoe Jesosy mioery. Na rehetra ao linina mijery manaraka fitambavaka ao linina. Fangatahana tsotra ihany ny ataontsika androany hoe Jesosy.
mehoeny teo any an-danitra ary fantofatino akoza ho any an-danitra. Ilay namana misy olona mieritreritra hoe ataon'Andriamanitra mihitsy asarotra ny maka any an-danitra. Tsy Andriamanitra no miteny antsika an'izany. Ny devony no teteny amintsika sarotra be zany ianao io hoe dia ho tonga any atonga ny olona teny marina tokoa zany sa hoe dia ho tafity tsara dia lasa mivany fanompoana an'Andriamanitra. Fandroany Jesosy tena miteny anao tena tokony ho tonga any ianao satria za efa maty ho anao mba hatonga havanao any. Ry havako, tokony ho tonga any an-danitra tsika rehetrarehetra ireo. Tokony ho tonga any tsika na tsy mora any. Fa manino tsika ny afaka fanadinana na tsy mora zany fanadinana rama. Sa ianao hoe fa niteny eo andeha hanala fanadinana dia hiteny ianao hoe tena sarotra tsy ho afaka amin'izany fanadinana zany. Satria sarotra ny fanadinana. Tsy mbola niantrika fanadinana morontsika rehetrarehetra ireo. Fa niezaka tsika anaty ny heretatsika tory azy. Ny nanatsika reso mba afaka fanadinana tsika. Jesosy rehefa miteny amintsika hoe mianara amiko fa malemy fanasany tsy miavona koa. Sarotra ny makandry avana. Etsery fa azo idirana. Ary nosokafa ny lalana io. Ny mahatonga ny votery dia satria mbola nofotsika ny miaina eto. Ary nofotsika dia tia zavatra be lehibe izay tsy tian'Andriamanitra. Ary misy fifandirana. Misy fifandirana ao, misy ady ao. Ary zany mahatonga ny sarotra. Ary mbola nofotsika ny domine ao anatintsika. Fa ho hitanao, amin'ny fotoana manomboka hoe matotra ara-panahy ianao. Amin'ny fotoana hoe mandroso ara-panahy ianao, dia tsy mahatsera ho anao intsony zany hoe za ty ve teo voafotsy. Matoko fotsiny ianao dia mba isan'ny olona miteny hoe marana tahy Jesosy. Misy olona veravana efa manana eritreritra fa ho very dia teny hoe marana tahy Jesosy. Zany ho faty ainga tsy riavana. Manomboka mandroso ara-panahy ianao manomboka me mitombo ara-panahy ianao mitombo fahalalana ao an'Andriamanitra dia fantatrao fa tena misokafa raha ho anao an'hevitra masina indrindra. Dia fantatrao ny fahalebiazan'izany fahafatesany Jesosy fa ianao io dia tokony hiditra eo fanatrehan'Andriamanitra. Tsy tokony anatahotra. Aza matahotra minoa fotsiny ihany. Minoany Jesosy dia vonjenanao sy miankonanao. Minoa fa mato anao izy. Minoa fa tianao izy. Minoa fa tena mieritreritra anao izy. Minoa fa sarobidy aminy ianao. Minoa fa tena nifitainy Jesosy hatramin'ny farany nandan'Andriamanitra azy ho anao. Minoa fa tianao Jesosy. Na tsy tianao zao tontolo zao, Jesosy mato anao. Na makahala anao zao rehetrarehetra zao, Jesosy tena tianao. Ny ainy mihitsy nataony solony ainao. Ho avy ny fotoana riavana, ho avy ny farany. Eo anany an-danitra tsika rehetrarehetra zao. Dia za miezakazaka anao tahaka ny Maria Magdalena mitazona ny tongotry Jesosy. Dia hiteny Jesosy saotra Jesosy. Saotra. Saotra satria tsy mba manapoziky Jesosy hay tena marina fa tena tiantoko hoe. Hay tena marina Jesosy fa hay sa tena afaka tafiditra ty. Tsy nofinofy tsony. Fa tsy ho ela. Dia hiainantsika zany zavatra niresahantsika aman-taonany zany. Misy Jesosy zangy eny natsoa foana isan'andro san'andro iny. Io ahiko. Halleluia. Inona tsika Jesosy? Mandalo ady tsika miantso an' Jesosy. Marary tsika miantso an' Jesosy. Faly tsika miantso an' Jesosy. Matahotra tsika miantso an' Jesosy.
Hoy Jesosy hoe za le tonononao hatramin'izay, za mandronanao amin'izao fotoana izay. Za le maty anao fa le tonga ty ianao, satria tsy matimaty foana fa maty ale tonga ty ianao. Sotra Jesosy, sotra Jesosy. Voninahitra ho anao dia lasa sotra ho anao, mankasitraka ny amin'izay rehetra nataonao Jesosy. Terivo izay tsirairay avy mba hiaina isan'andro ny vokatra izao pasika izao. Ny vokatra izao pasika izao dia fitombona ara-panahy, fandresena mezimezina ho an'ny zanak'Andriamanitra. Sotra Jesosy. Halleluja. Amen. Vavaka somera amin'izao fotoana izao dia vavaka rozominahary. Jehovah-Andriamanitra lehibe fitiavanao, misaotra sy midiranao Nazarena, misaotra ny fitiavanao lehibe Jehovah-Andriamanitra tsara indrindra. Misaotra nomenao zanakao tokana izay Jehovah-Andriamanitra, noho ny fitiavanao anay Jehovah-Andriamanitra iray malala tokony saboaraka ao, mankasitraka mankateny. Misaotra Jesosy malalo sy tonga ho an'olo marina manao fa tonga ho an'olo mavesatena sy be fahotany. Nalatsaka teo ambony lakimoany ranao masina Jesosy malalo, azahoany famonjena Jesosy malalo. Misaotra be lehibe Jesosy malalo, misaotra Jehovah-Andriamanitra iray malala tokony saboaraka ao. Fitiavana lehibe menao anay Jehovah-Andriamanitra, tsy vitana olombelona na nomeny zananakalaitra afaliana pasika isan'andro Jesosy malala amin'ny tenanay. Halleluja. Amen. Halleluja. Misaotranao izay Jehovah-Andriamanitra ary masina. Misaotranao Jesosy tamin'ny fotoana. Misaotra satria nandray fampahirizana
ary nampaheranay ny fahavelomanao izay maty dia verina indray ianao Jesosy. Maniry koa izay Jesosy mba te hiakatra any an-danitra rehefa tonga ny andro farany. Fa raha mbola eto an-tany izay dia mbola mitady ianao foana, katsaka anao foana izay Jesosy. Dia triaro ny lamba izay mampisaraka anay aminao Jesosy. Triaro ary raiso izay Jesosy. Raiso araka ny sitraponao ary aoka ny sitraponao no tanteraka aminay tsirairay avy reto Jesosy. Aisa atao tahaka ny pilaty izay Jesosy, ka tsy haharitra aminao mandrakizay Jesosy. Atao maharitra izay ary velona araky ny fahavelomanao izany koa ny fanahana izay maty ato anatinay aby, izay tsirairay avy dia mety manana fahafatesana manokana ato anatinay. Velomy Jesosy, velomy araka izany fahavelomanao izany koa izay Jesosy. Izay tsy manana hena tanjaka anaovana izany raha tsy fanahy masonao no hibitsika ato anatinay mandrakariva ary ahafahanay manatanteraka ny sitraponao Jesosy. Velomy izay Jesosy, velomy araky ny fanahy masonao, velomy araky ny sitraponao mba mitanteraka aminay tsirairay avy an'izany rehetra izany Jesosy. Dia tsy adinay koa ny mivavaka ho an'ny nampanay rehetra ny Malagasy, ny fireneny rehetra Jesosy. Mba tsy ahy fa maty ianao dia velona indray Jesosy. Maty noho ny fitiavanao anay, ny famonjenao anay, ary isaoranay ianao izany Jehovandriamanitra nanomeny Jesosy Kristy tomponay. Ilay tenanao no nidina tetỳ amin'ny tany nanomeny Jesosy Jehovandriamanitra. Misaotra Jesosy, misaotra Jehovandriamanitra raiky masina mahery avy indrindra. Dia rahako ny anaranao masina ary ankalazanay mandrakariva ny anaranao masina, ho tompoinay mandrakariva ianao ary mandrakizay, ary ianao no Andriamanitra nay velona ary mandrakizay. Misaotra Jesosy, ho nataonao irery andray malalo. Halleluja. Amen. Sotra zava-vavy sy efa na zava-vavy Andriamanitra manaraka soa amin'ny ataotsika amin'ny fotontolo zany izany.
tsika orinan'izay. Ny fotoanantsika live eto dia mitohy fotoana manaraka itsika. Amary te atanana mandra-piandra le hira mamaraka. Halleluja!
Andro tompon'io. Alleluia. Andro tompon'io. Tena andro tompon'io. Androany dia Jesosy no misandra eto amintsika. Izy no omendo naraka. Izy no ankarazaina. Izy no Andriamanitra milavitra miavitra. Andro tompon'io. Nahitapatsika rehetrarehetra faly be mihitsy zany araka taminareo teto androany dia ho fifaliana sy fankasitrahana ianareo rehetrarehetra nahatra tao anaty zay efa ho adiny 5 zay adiny 5 latsaka kely tsika teto foana androany asatsika masady iorakoraka ny nova hofantanana ho an'ny olona rehetrarehetra zay niaraka tamintsika teto. Nahitovy daholo ary tsika dia rapitsitsika misy fakanaina kely tsisy fandarana amin'ny latsinainy tsika tsisy fandarana satria tsika tsisy fandarana moa tsika lahy dia efa tsisy foana tsisy fandarana tsika amin'ny latsinainy fa makaina kely aloha ny mpitoroteny rehetrarehetra dia fakitsika amin'ny talata manorika mametrika rehetrarehetra dia bonne semaine daholo fa andresena be tsy misy ohatr'izany. Bahiny Jesosy.